Ampifaliana hatrany tompoko lasy tompoko vavy no ionana amintsika ato anatin'ity fandarana l'invité du zoma ity, miarabantsika rehetra ary manasantsika ihany koa anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Tsy adino akotrantsika izay manaraka ny fandarana mivantana amin'ny alalan'ny TV Plus Madagasikara, ny manaraka ny fandarana amin'ny alalan'ny onjapeo, ny Radio Plus 100.2 FM, ny any Fort Dauphin, ny any Ambilobe ary ny any Antsoy izay manaraka antsika amin'ny alalan'ny onjapeo, ny any Tsiromandidy, Toliary, Mananjary, Fianarantsoa ary Tomasina izay manaraka antsika amin'ny alalan'ny fahitalavitra. Efa niteneniko teto moa hoe somary manana olana isika ny Mahajanga amin'izao fotoana izao satria tsy mandefa ny fandarana l'invité du zoma intsony ny Aino Manjery izay mpiara-miasa amintsika any Mahajanga, ary efa jerena amin'izao fotoana izao ny tadiavana vahaolana andefasantsika an'izany fandarana l'invité du zoma izany amin'ny alalan'ny onjapeo. Tsy adino ihany koa miarabantsika rehetra any Mpitandranomasina angatahantsika manokana foana ny fiarabana, ny any Kanada, ny any Etats-Unis, ny any Allemagne, France, Suisse, Italie, Malta, Chypre, ny any Japon, Chine, Pacifique Sud, Australie ary ny any Dubai, Maurice, ny atsemin'ny nosy la Réunion. Dehibetsika manerana an'izao tontolo izao no manaraka nyity fandarana ity miarabantsika rehetra. Vahinintsika androany a, manomboka androany tsika raha ny tena marina, atao anatin'ny ray volana na mahery akory aza dia hifantoka manontolo any amin'ireo kandida ho filoham-pirenena amin'ny fifidianana izay ho tanterahana eto Madagasikara. Mbola ho hitantsika eo moa amin'ity taona ity sa amin'ny novinany anatanterahana ny fifidianana ao anatin'ny adihevitra. Ka vahinintsika amin'n'ity androany ity Andriamatoa Roland Ratsiraka izay filohan'ny antoko malagasy tonga saina na ny MTS sady ihany koa filoha lefitra eo anivon'ny filan-kevitra ambonin'ny tetezamita na ny CST. Miarabanao tompoko dia misaotra anao nanaiky na sain'ny fandarana l'invité du zoma. Miarabantsika mianakavy dia misaotra falisiravo tonga eto anomeny hevitra momba raharaham-pirenena sy no avintsika mianakavy. Elaela zay satria tany amin'ny telo taona lasa ianao ny vahiny farany tato anatin'ity fandarana l'invité du zoma tia, raha ny tena marina safidy mihitsy a araka ny fangatahany mpanaraka ny fandarana ny tsy nampiakatra mpanao politika tao anatina fotoana maharitraritra fa tongontsika izao atao anatin'ny nisy fotoana nefa taloha no tsy voasivana no nefa nandalo taloha no tsy naverina tsony mihitsy fa niezaka tsika ny jery hoe olona mbola tsy mandalo izany iza ohatra tsy nisy miverimberina ka tsy nisy mihitsy miverimberina foana ny adihevitra tsika miaraka amin'Andriamatoa Roland Ratsiraka teo amin'ny raika ambin'ny folo amby roa arivo sy ny roa ambin'ny folo amby roa arivo a tena nametraka mihitsy hoe vitsy dia vitsy ny tena mpanao politika nasaina tato anatin'ny fandarana. Manomboka eto indray tsika atao anatin'ny ray volana ho na roa volana dia mpanao politika ary kandida efa nitonona izany na kandidat déclaré amin'ny fifidianana filoham-pirenena no ifandimby andalo atao anatin'ity fandarana l'invité du zoma ity fanahiniana mihitsy satria mba hahafahan'ny olom-pirenena ny vahoaka malagasy izay manaraka n'ity fandarana ity mijery manomboka eto hoe manao ahoana tokoa moa izany a reto kandida reto. Mazava ho azy moa izany matoa miteneny izany dia efa fantatra fa isan'ny kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho avy Andriamatoa Roland Ratsiraka izay nasaintsika androany. Mialohan'ny resana Andriamatoa Roland Ratsiraka mangataka roa minitra kely toy ny fanao atao anatin'ny fandarana, mangataka ihany koa amintsika mpijery marobe tsika no mitaraina mikasika ny hoe faratsian'ny sary izay raisintsika ny tokantrano any eto dia manao antsoavo amin'ny omerta izahay eto amin'ny TV Plus Madagasikara mba hijery akaiky satria misy foana ny onjapeo na ny Aino Manjery tsy manara-penitra ny fitaovana ampiasainy dia mahatonga ny olana izany hoe mivezivezy a le izy a lasa manimba ny frekansa ny hafa ka tokony ho jerena akaiky izay ny mahatonga ny olana amin'ny fandraisantsika ny sary sy ny feo any tokantrano io. Efa mijery akaiky an'izay ny teknisianna eto amin'ny TV Plus miaraka amin'ny omerta fa mba hangatahana ny tompona andraikitra ao amin'ny omerta mba hoentitra amin'izay resaka fitaovana tsy manara-penitra izay satria manimba ny hafa izay zavatra iny. Faharoa dia mikasika ny sondagentsika iresaka an'izay ny amintsika Andriamatoa Roland Ratsiraka
averiko ihany miteraka resabe ary mbola mitohy miteraka resabe hatramin'izao a za mametraka foana hoe aza voafatotra ilay anarantsika hoe sondage ny fanehokevitra no zava-dehibe a misy mantsy miteny hoe aza tsoina hoe sondage ary ilay izy fa ohatrany professeur Blanche Nirina Richard zao tamin'ny heri ny teny hoe atsy hoe pronostic ny sasa miteny hoe atao hoe fanehokevitra ny zava-dehibe dia mifankahazo ny tiatsika ambara misy maneho hevitra amin'ny alalan'ny sms satria izay ley nyteneniko hoe ianao isan'ny kandidat tamin'ny fifidianana filoham-pirenena tamin'ny enina amby roa arivo tsika ny nanao fifidianana farany tsy sehatra ary anehoan'ny vahoaka ny heviny a dia izay no mba fenoany ny tv plus madagasikara ny fanontanintsika tamin'ny heriny dia hoe tokony mbola anao lalam-panorenana vaovao ve isika eto madagasikara amahana ny krizy dia ny valin'ny fanontaniana nomentsika eny tokony hanova lalam-panorenana namaly 50 isanjato isika izay mpanaraka ny fandarana l'invité du Zoom ny TV plus Madagasikara tsia tazomina amin'io lalam-panorenana ny repoblika fahefatra io 10 isanjato isika no namaly an'izay tonga dia atomboko amin'izay ngamba ny resaka Andriamatoro Laoratsiraka satria tao anatin'ny fitondrana tetezamita ianao hatrany amin'ny voalohany a io lalam-panorenana io fantatritsika fa lany tamin'ny isanjato efatra amin'ny 70 faingo 75 isanjato tsika mpahafantarana antsika mianakavy aloha na ny akamaroany membre n'io CSTCT io a dia minso matoky a mbola tsy namaky ny lalam-panorenana manomboka amin'ny voalohany ka hatramin'ny farany amin'ny vahoaka malagasy mazava loatra zay ampahany nandray fifidianana nandray anjara tamin'ny fifidianana lalam-panorenana raiky ambin'nympolo isanjato no nandray ny taux de participation tamin'izay vitsy ihany koa ny olona nandray anjara ary indrindraindrindra namaky n'le lalam-panorenana rehefa namoaka ny lalam-panorenana io ny fitondrana tetezamita dia nantsony zahay olona nakifolo angambany za tanatiny dia ho zahako hoe misy andiny anankiray a zay tsy ampiavana amin'ny vahoaka malagasy fa anapotika ny firenena tsy resaka ny filoan tetezamita satria tsy manana traikefa izy momba n'io fa misy olona anankiray zay efa prime ministre taloha zay manana traikefa dia ho zahako taminy ho tsarain'ny tantara ianao Andriamatoa prime ministre taloha satria efa fatatsika fa tapoky fatapirenena fa taloha filoam-pirenena zafy albert dia prime ministre Andriamatoa francis gravony inona ny zavatra nitranga lalam-panorenana tamin'ny fotoanandrony a dia manome lanjany be mihitsy a ny antenimiera-pirenena ka izy manendry ny prime ministre tsy mifankahazo ary ny prime ministre sy ny filohan'ny repoblika tamin'ny fotoanandro dia mazava loatra katso ny firenena ny anankiray voafidiny solombavam-bahoaka ny anankiray voafidiny vahoaka malagasy ray manontolo manana politika tiany hotanterana eto amin'ny tany sy ny firenena dia katso dia nanao referendum hafa Andriamatoa zafy albert tamin'ny fotoanandro tsika tsy mamaky tantara tsy miaino ny zoky olona dia manao zavatra tahaky nyity indray zany hoe amena fahefana ny solombavam-bahoaka hifidy ny prime ministre dikan'izany hiady indray a ny filoam-pirenena sy ny prime ministre tsika miteny izao dia malahelo ako fa mahatsapa fa misy tsy fankazahoany ny andrim-panjakana za tsy miteny hoe iza ny diso sy tsy diso satria ny aviko eto androany a tsy tsikeranizana izy fa ny aviko eto androany a dia anazava amintsika fa tsy manjombona lava amin'ny fiainantsika tompo klasy toboko vavy fa mazava loatra amirapiratra ary zay zavatra mamirapiratra zay tiako ambara ary anomezana fanantenana ny vahoaka malagasy ka momba ny lalam-panorenana misy adiny anankiray ho a zay tena manapotika amin'ny firenena malagasy zay tsy ho resako intsony fa tsy maintsy ovahiny io tsy maintsy ary ny sondagenareo za tsy miteny hoe mety na tsy mety fadiny tsy mety eo amin'ilay lalam-panorenana zay aloha momba ny ataontsika hoe momba ny prime ministre zay a faharoa manaraka an'izany a tsy voafaritra hoe anakifiry ny faritany ao anatin'ilay izy faritany raha voateny ho nana hoe faritany fotsiny dia dikan'izany afaka atao anakifito valo sy folo ny faritany na miverina amin'ilay faritany enina mahazatratsika na miverina amin'ilay faritany enina ka mahinona tsy natao hoe enina nanomboka tamin'ny azoantsika fahaleovantena ka hatramin'izao a faritany anankenina dia mahinona tsy napetraka hoe enina dia mbola misy andiny maromaro fa tsy tralalina amin'ity tsika satria fotoana mandeha zay efa ela tsy nantsoanareo a dia aloha tonga dia hiditra amin'ny votoantina andraso aloha a telo taona zany a ao anatin'ny ara-dalàna tsara mihitsy zany a raha ny fiantsoana eto amin'ny fandaharana tsy maintsy ampifandimbiasina ihany koa ny olona rehetra ho anahko indrindraindrindra zay matetika enjeny fitondrana satria maninona satria miazafady za tsy mijery hoe izy mitondra na tsy mitondra fa
fa zaho miaro ny vahoakan'izay firenena zay ny laharampamena amin'ny zavatra rehetra ataoko. Ny andraikitra raisina sy fanapa-kevitra raisina dia tsy maintsy miaro ny vahoaka sy ny firenena foana ary manaja ny tontsika hoe anatin'izany moa ny MTS dia hoe manana le hoe soatoavina roambe folo. Anatin'ny soatoavina roambe folo a dia misy ny soatoavina republikana zay idirany ohatra hoe demokrasia, ny zon'olombelona, ny zofototrisam-batan'olona sy ny sisa zay tsy maintsy ajaina ka saro-piaro amin'io ako be dia be ny soatoavina fa tsy ho voalaza eto fa hoe zay fahasarota-piaro zay. Ahoana moa zay tsy mahazo miteny amin'ny TVM amin'ny fomba hoana? Mba efa nahitana avy ianao niakatra tany TVM tanatin'ny telo taona lasa zay indray mandeha ihany ahatra amin'ny isiny teteza mihitsy nantsoana tany amin'ny TVM ny tena tsy maintsy misy fifarahany zavatra rehetra ka nareo tsy miankina amin'ny fanjakana tsy misy afaka tsy misy manery anareo a mba miangava anareo hoe mba asivo la demokrasia fa aza sivanina zay fotsiny zany fiangaviana. Mbola tsy nanasivana anao zay andriamatoro loratsiraka mety hoe tato nyfandarana lay invité du zoma ho amin'ny fandimby nizahana mihitsy olona miovaova foana ary tsy iverimberina ny atao nyfandarana mikasika ny TVM angamba ho resantsika vetivety. Tsy maintsy momba ny TV plus fa anankiray fotsiny misy gazeta anankiray tena anisany fa malaza nandritra roa taona tsy tafavoaka tao mihitsy ny tenanay atsony zareo andeha anaraka anay ohatra amin'ilay fihavanana toro zay ampiavana ny vahoaka malagasy indrindraindrindra mpanao politika. Mpanao politika ane miady io e vahoaka malagasy nka miady zany mpanao politika olombitsy ny miady dia ho zay hoe tsy maintsy atao manandanja zany fihavanana zany fa tsy hoe laharam-pahamena ny fitondranany zay tady ho azo sasany na tsia fa ny laharam-pahamena zay. Dia zay mahatonga anay miteny hoe manina ny gazeta anankiray zay anisan'ny faramalaza tamin'izay nanao fihavanana toro tany Tuileries zay vao namoaka anahy efa telo taona aty aoriana tena mahagaga mihitsy. Ino moa ny aino manjery tsy miankina fa ny aino manjery mpanjakana angamba na ny aino manjery mbahoaka ny tsara resantsika satria ianao kandida ho filoham-pirenena ny olana ange andriamatoro loratsiraka nareo mpanao politika ihany no mivadika amin'ny teny nomena matetika raha miverina tany amin'ny roa amby roa arivo a isan'ny edin'ireo zay nidina teny amin'ny kianjany telo ambin'ny folo mety tamin'izany ny hafahana miditra amin'ireo aino manjery mbahoaka ireo fa inona no natao nidin'le mpitondra rehefa tonga eo izy zay ihany koa ny tamin'ny sivy amby roa arivo ireo zay nidina teny amin'ny kianjany telo ambin'ny folo menge ny teny ny adiny amin'ny idirana amin'ny TVM sy ny RNM fa rehefa tonga eo izy arany nareo mpanao politika ihany no miteny fa tsy menatra mivadika amin'ny teninareo rehefa tonga eo amin'ny fitondrana ary ianao manokana mpikambana ao amin'ny CST nareo ao anatina andrim-panjakana ka raha nareo raha tsy afaka manao pression amin'ny mpitondra ny amin'ny hafahan'ny mpanao politika rehetra hiditra ao sy ny akolafikery rehetra iza ndray koa ny afaka anao an'izay. Aha, dia milaza hoe misy zavatra tsy fehtezan'ilay izy zany ge tsy miteny hoe tsy niady ho an'izany fa mampilaza fotsiny hoe tsy mety ireny a ary ty teteza mety teny tsy atao hiadivany fa atao ampiavana amila miezaka ny olona rehetra ifankahazo satria no avy Madagasikara ny tsinjovintsika fa tsy hoe niady isan'andro zay tokony atao amin'ny ranona sy ranona satria tsy ampiova ny fiainany vahoaka malagasy raha zah hiady isan'andro hoe tsy maintsy mandalo amin'ny TVM fa tiako ambara fotsiny hoe le fotompisaina n'le mpitondra le fotompisaina n'le olona manana andraikitra nanana radio ihany koa zah tany Tomasina tsisy olona tsy mahazo mandalo amin'io radio io zay tetsikerahako zah be ny tanàna tamin'ny fotoanandro dia afaka mitsikera ary mandalo amin'ilay radio ary zah tsy matetika mandalo ao satria tsy ilaina ianao matetika mandalo fa rehefa tokony andalo ianao na indray na indroa na intelo isan-taona dia mandalo ka zay le fotompisainana zay mihitsy a mahasamihafa ny olona politika rehetra volaninao teo. Ianao miteny hoe mpanao politika zao mariny zany ty teteza mity tia natao hierana amin'ny tantana tamin'ny voalohany izy tsy nankasitrahan'ny fianakaviany be raisam-pirenena fa rehefa nandroso dia miteny izy hoe aha efa mety izy zao dia io iarana amin'ny tantana tsy midika hoe mifankahazo zahay fa ny tompontsoa ambonin'ny firenena malagasy ny tompontsoa ambonin'ny ho avin'ny ankizy taranakitsika zany ny tsinjovinay ary ohatra ny teneninao zay marina hoe ny ankamaroa mpanao politika dia miova hevitra foana rehefa mitantana fa mialatsiny aminao kosa MTS nanomboka tamin'ny 1998 ka hatramin'izao a latsako fidiana foana ary nahazo foana ka hatramin'izao mbola manana olom-bofidy tsy niatro na dia migadra ry zahko a mbola nahazo vato ihany ny MTS dia tsy mivadika amin'ny teny nomena indraindray ny olona sasany gage rolanratsiraka tsy nanao nininina tamin'izy be ny tanàna hoadray tsy nanao nininina tamin'izy be ny tanàna zany isany tsikira mihitsy ary fanontaniana tonga ato hoe inona mba vitanao an'ny tanànany Tomasina hono tamin'ny anao be ny tanàna ameko ohatra anankiray fotsiny ianao a lalana maromaro ary lalana miala mipaoro dia mankaty amin'ny route nationale
zay anisan'ny lalana farantsara ankehitriny satria misy jiro poteau marobe diso tafahoatra maro loatra ary la jiro satria teny zany zareo hoe aa ny volona tsy ampy a nefa ty be jiro dia mila enany jiro kanefa ny jiro ny tena ilain'la vahoaka eo ankaikiny io a fa tsy le hoe lalana satria tsy manana tômôbila izy tiako tenena amin'izany dia zao adino sasany agnamany fa eto amin'ireny volom-paritany manerana madagasikara isan'ny ireny volom-paritany a jerevo tsara iza ny antoko nahazo olom-bofidy tsy nitsahatra mihitsy nanomboka tamin'ny 98 ka hatraty tsy misy tompoko mts ihany zany hoe na iny kidona na iny kiatra na iza mitantana na iza ny eo na tsy eo a dia nahazo olom-bofidy foana izy nanomboka tamin'ny 1998 ka hatramin'izao za fa tsy be nitanàna nanomboka tamin'ny fito sy roa arivo efa elanie zany efa marobe ny olona nandimbiako teo e fa le olona nandimbiako a tsy hita mihitsy ny anarany anaty gazety fa ny nyrolanratsiraka foana ny hita ohatrany hoe mbola zany teo a na hoe zany farany teo zavatra anaky maromaro ohatra fotsiny taxe anankiray a zay mbola mampiaina ny commune urbaine ny tomasy nankehitriny taxe zay zany no namorona azy dia de conteneur mandalo rehetra amin'ny port de taxen'ny commune urbaine de azahoany vola io ny antony de inona nanome ohatra fotsiny zay ho an'ny mpanjifa rehetra indrindra indrindra ny camion sy ny sisa hoe mila mampiseho zay fa miezaka de nanomboka nanao lalany zay a ary nahazo famatsim-bola tamin'ny banque mondiale de av eo niezaka hoe zao ny zavatra ataonay ka tsarina koa mba mandoa taxe ankehitriny a mbola iny ihany a no mampidibola voalohany ary mandony karamany mpiasan'ny commune urbainny tomasina zany hoe hatramin'izao fiatraika ny asanay taloha zany mbola iny ihany tsisy zava-baovao mihitsy ny trano atao nanao an'izany mairan'ny tuliara tsy tafavoaka niezaka ny mairan'ny mahajanga tsy tafavoaka miezaka ihany koa mairan'ny diego sy ny tafavoaka anisan'ny zavatra ihany koa mba nataonay dia inona rehefa tadiavina sotasota tenako dia nampidirina amponja dia av eo moa tafavoaka dia mbola lany indray be ny tanànany tomasina dia inona ny anisan'ny zavatra natao anisan'ny zavatra natao mbola tsisy tanàna eto madagasikara anao an'izany a nandefa mpianatra ny velany nianatra fianarana zany zava-dehibe tsy afaka hitentsika androso madagasikara tompo lasy tompo vavy a raha tsy misy ezaka ataonao a eo amin'ny fanabeazana fototra ary atya amin'ny université raha tsy manao ezaka amin'izany ianao tsy tafavoaka dia nanome cour maimaim-poana koa zay a ho anareo manala baka dehibedehibe ny afaka baka ary nahazo mention tsy vitan'izany ihany fa anisan'ny natonga anany latsaka solomamambahoaka dia tak zao nanao nampiditra rano fisotro mandio tamina quartier maromaro nefa ny anao solomavambahoaka tsy manambola anaovana an'izany dia ho za hoe tokony programme anasan'ny commune urbaine ny tomasina fampidirana rano fisotro mandio tsika zao a efa taonjato faraika ambyroapolo efa miresaka internet miresaka ordinateur nefa ny olona mbola tsy manana rano fisotro mandio dia mbola tsy salama tsara takinahoana izy afaka hiasa tsara takinahoana izy afaka hianatra tsara ohatra tsy salama ndraso kely zafady dia inona ny zavatra mitranga nametra-pelana ko amin'ny solombavam-bahoaka anahy dia nylatsaka be ny tanàna zay ny tantara solombavam-bahoaka zany le manana immunité parlementaire solombavam-bahoaka zany le manana passeport diplomatique solombavam-bahoaka zany be karama solombavam-bahoaka zany a manana 4-4 ny alako satria maninona noho ny fitiavako ny anana fahefana bebe kokoa anatanterana n'la asa zay ary ataoko ngambana fa mbola nankasitraka an'la asa la vahoaka raha ohatra ka jerevantsika ny tantara hatramin'izao mbola misy olom-bofidy malagasy tonga saina ao atapitanànany tomasina raha ohatra moa za miverina kely amin'ny anina tamin'ny taona tamin'ny fifidiana tamin'ny sivy amin'ny sivifolo ka sivy amin'ny sivifolo sivinjato sy arivo ianao ny lanibe ny tanànany tomasina dia av eo tamin'ny fifidianana tamin'ny efatra ambyroa arivo a lanibe ny tanànany tomasina ary a tamin'ny enina ambyroa arivo candida ho filoham-pirenena tamin'ny sehatra nasionaly ianao raha tsy diso a tonga tamin'ny laharana fahatelo a tao arinan'ny andriamatoa marika ravalomanana sy andriamatoa lainy rico jean a tamin'ny manerana ny madagasikara ianao miteny adinao mitenjy hoe misy fanapahany herinaratra mandritry ny roa andro ka tahalohan'izany za faharoatahroan'izany tenako faharoa de tokony isy deuxième tour adinonao ny tokony milaza an'izany efa tafiditra anatin'ny tantara zany asadino fa zava-dehibe mihitsy de ny fahisan'ireo nahazo mihoatran'ny folo isanjato moa zany ianao sy andriamatoa lainy rico jean akoatra ny andriamatoa marika ravalomanana zay lany tamin'ny fiodinana voalohany ianao miresaka hoe tsika moa ngambany satria ao anatina fotoanana fampelezan-kevitra dia tsy maintsy lazainao hoe navita zavatra ianao fa zao nefa nyfijerin'ny mpanara-baovao nisy gazety zao miseho isan'andro ny resaka an'izay a nahazo olona tokoa ianao
tany Toliary rehefa nanao famorim-bahoaka izay mbola horesahako rehefa avy eo. Nanao koa ianao tetetsahamanitra nisy ny fiovana programa tapoka fa nahazo olona amin'ny maso mijeriny ah zany a, fa raha ny filazan'ny mpanara-baovao dia tsy nahazo olona ianao tany Tomasina, mihoatra ny dia ny fomba fijerin'ny olona hoe satria tsy akasitrahan'ny Tomasina ny zavatra izay vitanao, zany hoe tsy nahavita ianao tany matoa, tsy mitovy amin'ny any amin'ny faritra hafa ny fiazakazahan'ny olona amin'ny famorim-bahoaka. Tsy resaka elabe momba n'izany aho, nivahoaka ny Tomasina mahafantatra anahy tsara ary za nisan'ny fantany tsara tsy nandositra fa niaro ny zony, niaro ny laharam-pahamena ao anatin'ny fony. Inona ny laharam-pahamena ao anatin'ny fony? Anisany dia fanomezana asa, fanomezana fiofanana ary ny fiarana aminazy sy mandao anazy na iny kidona na iny kiatra. Ankoatran'izany, fatapoko fatam-pirenena e, nahazo vola tamin'ny Banque Mondiale ny tanànan'ny Tomasina, zanakany Washington James Wolfenson, jerevo ny bokinareo, tonga tao tapitanànan'ny Tomasina, filohan'ny Republika, tsy miaradia amiko mihitsy fa tezitra amiko, tsy mankasitraka ahy, nahazo 10 million dollars. Rehefa azo ny 10 million dollars anamboarana lalana dia ny zavatra nataon'zareo a, efa lasa le président ny Banque Mondiale dia nahalainy le vola hoe urgence présidentielle la ozy izy na jety pa tsy afaka ampiasaina ao ntsony le vola io. Zavatra hita ny vahoaka malagasy, nandalo tamin'ny gazety, nahazo laiona ny gazety teto président ny Banque Mondiale nitondra, satria zahako nandeha tany Washington teny hoe tsisy demokrasia ao aminay a, zay dia tsy mahazo subvention ampanjakana intsony, mijaly ny tanànany Tomasina, dia iny a 10 million dollars azonareo, tonga to Tomasina izy miteny hoe azonareo a manomboka ny fanamboarana, mitohy ny fanamboarana lalana tamin'ny 2005 angambany na 2004 izay. Dia inona ny zavatra nitranga? Sabotena. Fantany vahoaka ny Tomasina zany ka tsy maintsy misy any ny olona tsy mankasitraka anao e, amin'ny asa sahaninao e, maninona ry zay enjehana foana amin'ny alalan'ny ohatra hoe tsy mahazo mandeha aminay anao manjery, maninona hatramin'izao ohatran'izany be ny tanàna farany taona efa be dia be, mihinona tsy resana le androany, mihinona tsy resana le omaly na le afaka omaly, efa anakitelo zao be ny tanàna tao hatramin'ny nandozako le asa io dia mbola ny anahy foana ny resana. Tsy mampaniny zany satria anisany manatsara zavatra, azavaiko aminao zao tsika miteny zao a, nanomboka na tonga ny tetezamita dia niteny tamin'ny directeur général ny port ako, be vola port a mba miangavy anao a, miazakazaka mba manao asa eto tapitanànany Tomasina. Dia niteny zay anamboarana amin'ny bazara, anaovana ny lalina maro samihafa, dia inona? Dia anamboarana ny lamairie. Vita zao lamairie a, falisiravo ny vahoaka ny Tomasina, betsaka koa ny lalina efa mandeha zao. Ka ndraindray koa zany noho ny tsy fankatiavana n'le olona mambahoaka ao a, dia miazakazaka ny sasany anamboatra lalina vao maika tsara, ka za miteny hoe le tsy fankatiavan'zareo anahko le andinin'olona sasany zany aty amin'ny fitondrana fohy be tsy mampanina toizony tsy fitiavanako fa mampavita zavatra asa tsara aminay zany. Ame kotra anakiray mitohaka amin'teny dia anao azafady indrindra, tao Brickaville nakany ahko intelo inefatra amin'teny le vahoaka hoe sirama eto a potika zay mijaly, efa firy taona zay a azona trosa karamanay a amina mihoatra ny 15 milliards franc malgache, dia ho zay tsy afaka manao ninina ahko, zavatra afaka ataoko a dia miraina aminareo a, iady araka aminareo. Dia inona nataoko? Nanome zavatra kely kahie sy ny sisa sy ataontsika hoe écolage ho an'ny ankizy hiditra hianatra. Dia nakaty tamin'ny ministre ny finance tamin'ny fotoanandro ny dinteny taminy hoe misy olana tahaka zao, dia ozy ministre ny finance hoe 200 millions FMGN ny afaka meko amin'izany, amin'izany 15 milliards be zany. Naheno an'izany fitodrana ny azakazaka nakany Brickaville nanao fanahamarana goavana, dia nahazo vola be amina milliard maromaro ny mpiasa amin'ny sirama. Faly ahko na dia za tsy mijery hoe iza nanao an'la izy na iza tsy nanao an'la izy, fa la vokatra fotsiny tadiaviko hoe efa mihetsiketsika ny sasany dia miazakazaka ary io zavatra izy rehefa mipetraka hoe fifaninanana masina, ary zay mazava-dehibe an'le hoe aleontsika roso amin'ny fifidianana amin'izay, satria milaza samy mamim-bahoaka daholo nareo, dia aleo ny fifidianana no amaritra hoe iza no mety tena azo ny vato aminaraka. Za tsy milaza hoe za mamim-bahoaka, za miteny fotsiny areto mitodika aminao asy olona rehetra zay mijery ao anatin'ny fonao sy ao anatin'ny sainao a, misy malagasy tonga saina enao io onitiana rehay. Inona mahatonga anao miteny an'izany? Amasaha miteny an'izany satria ianao anisan'ny olona te hiaro ny zon'olombelona, ny zo fototra samatan'olona, anatin'izany koa te hisy te hitanao manjaka hoe firaisankinam-pirenena, firalahiana eto amin'ny tasy firenena, te hitanao manjaka ihany koa hoe
ahoana zany andraikitra ny vehivavy zany, tokony amena andraikitra bebe kokoa ny vehivavy. Vehivavy ne tsy natonga ny krizy tsika, krizy politika io lehilahy natonga io fa tsy vehivavy. Dikan'izany ameo andraikitra bebe kokoa ny vehivavy. Zany antsipriany fotsiny, za sako milaza hoe anisan'ny olona maro zay mijery antsika androany io a, dia maro anatin'ny fonzareo a malagasy tonga saina izy. Izy na dia tsy membre ny MTS a, fa ao anatiny ao izy efa membre ny MTS. Ka za miteny aminao tsy Roland Ratsiraka ny hoe te ho filoham-pirenena. Non, iny tsisy dikany Roland Ratsiraka zany, fa ny zavatra misy dikany dia hoe ny hevitry ny be sy ny maro, ny zavatra tatiavintsika dia misy mitondra anazy ary iady azy ary tsy hivadika rehefa tonga amin'ny fitondrana. Zay ny tena zava-dehibe. Idirantsika izay rehefa aveo vetivety amaranako an'ilay resaka ohatrany somary propagande kely dia zao. Zaho nanaraka anao tamin'ny 5:30. En fait, ny tena marina ny raharaham-pirenena rehetra teto angamba hatramina mpanao gazety tamin'ny 8:00 dia arako daholy. Ka tamin'ny 5:30 isan'ny zavatra napiaiky tamin'izany hoe Andriamatoa Roland Ratsiraka izany a, raha nanao fampielezan-kevitra izy a, nanao famorim-bahoaka izy a, ary zaho aloha mijanona amin'ilay vokatra ofisialy satria iny aloha ny zavatra nisy a, zay zavatra nitranga tao amin'ny atitany tao omeo avy ny fotoana angamba nivoany, fa zao tonga tamin'ny larana fahatelo ianao napiaiky tamin'izany dia hoe manao mitinina na famorim-bahoaka Andriamatoa Roland Ratsiraka tsy mba maka artista, tsy mizara t-shirt, tsy mizara vary. Zao nefa ianao manao famorim-bahoaka lasa misy artista tetsetsahamanitra, nisy an'ny Izadolo mono tao zay Black Nadia Tsiliva tany a Tuléara, nisy an'ny Rasoa Kininiky sy Lola, efa lasa tsy matoky tena tsony ve Roland Ratsiraka sa hoe tsy maintsy miditra amin'ilay fitsipidalao? Zao le anisan'ny antony, ianao tsy afaka iteny hoe iteny momba ny fihavanana sy ataontsika hoe anatsara ny kolontsaina sy anome zay fafan'olona rehetra mitondra ny anjara brikiny momba an'izany. Sportifa tompoko dia anisan'ny faly rehefa mandalo zay amin'ny resaka fihavanana toa. Anatin'izany ihany koa ny vehivavy zay amena ny anjara brikiny mba hahafahany maneho ny fitiavan'ny tanindrazana sy maneho ny tsy fankasitrahany ny ady politika lava. Miresaka artiste ianao, hatramin'izay ka hatramin'izao ako a dia mamolavola artiste à travers ny radioko zay taloha Sky FM nianarany a, zay nidiny sasany dia mamolavola artiste, artiste kalaza rehetra ankehitriny ireny dia anatin'izany papako Etienne Ratsiraka nianarany namorona ny kayamba. Tsisy zay tsy malala an'izany kayamba zany manera Madagasikara. Efa kolontsaina napetraka aminay mihitsy io a, fitiavana fiarahana amin'ny artiste io. Fa zay zany tsy mijery hoe tsy maintsy artiste foana na hoe ihanina ny tena kalazana ihanina no misy ihany koa ny ilay artiste teanao e, zay te handray anjara, tsy afaka hoe tsy pahanao izy ny tsy fandraisana anjara fa azadiso. Azadiso rehefa aveo hoe ianao ve ny atongavan'ilay olona, fantatra aloha ianao araka ny fitenin'olona hoe un bon orateur, fa zao ianao ny atongavan'ilay olona sa tsy liva any no ady hevitra. Rehefa zako a mangataka zavatra amin'ilay olona eo hoe mba hatsangano ny tananareo a ho an'ny fihavanana eto Madagasikara, manangatanan-dolo izy mangataka aminao ekenareo ve zao sa tsy ekenareo? Ehe, mbola tsisy indray mandeha misioka. Misy sasany le mitondra artiste dia mohatra mahazo olona fa misy misioka, ary rehefa tonga eo izy lasa ilay olona. Ary tany Diego taditiko tsara, rehefa vita ny kabariko a ny antsasa manilan'olona lasa nody, fa nanoy ohatra tsy taditiko ilay artiste to, nanoy izy a dia nanoy izy ohatrany hoe rery. Zany midika hoe misy dikany. Fa io moa ny mbola hitantsika ny profonzany madame Ontine tsy hoely avy loha tonga ny fifidiana. Mieritreritra ve ianao fanontaniana napetraka teto tamin'ny sondage tamin'ny heriny a, izy tokoa ve ny fifidianana Andriamatoa Roland Ratsiraka amin'ny titonity? Na dia betsaka, na dia misy andiny olombitsy zay tsy mankasitraka ny fisian'ilay izy noho ny antony maro samihafa, dia sako miteny aminao fa izy io ary tena miezaka mihitsy ny fianakaviam-be iraisam-pirenena tsy maintsy voajo io daty 24 Jolay io. Io zao efa ao anatin'izay ady hevitra izay mantsitsika, misy ny miteny hoe ny resaka fiverenana Andriamatoa Mary Karavalomanana zay fepetra ao anatin'ny tondro zotra zay nosoniavinareo ianao tao anatin'ny Escopol isany nanao sonian' zany a, ny fiverenana Andriamatoa Mary Karavalomanana eto Madagasikara raha tsy milamina io a dia ihemotra eo foana ny fifidianantsika nge zao efa anatina fiemorana tsy fantatra ntsony na fanipiriny a ho an'ny titonity aloha iza ny eritreritra hoe emotra ny valome fa hai ny emotra ihany, ary zay mahatonga ny hoe ny sondage tamin'ny herinandro an'ny TV Plus averiko foana
mbola mahatratra 5/50 faingo efa 6/50 na 59.64% ny olona mieritreritra hoe tsy hisy io fifidianana io amin'ity taona ity. Misy io sako manambara eto amintsika mianakafo fa tsy maintsy misy io amin'ity taona ity, na ino kidona na ino kihatra. Marina fa misy andindrolombitsy zay tsy hoteneniko eto, na fanareo rehetra samy mahafantatra azy a, dia tsy mankasitraka an'ilay fifidianana satria mety ho tsy anapa fantatry ny vahoaka malagasy. Fa ny mpanao politika rehetra nge rehefa miteny samy miteny daholo hoe tokony atao ny fifidianana, nefa jerena ilay pitsopitsony any ambadimbadika kabary hafa, kabary hafa aza jerevana, aza enoana ilay kabary, fa ilay zavatra atao ny jerevana. Za zao mahita fa amin'izao tsika miteny zao dia anisan'ny laharam-pahamena ny fafana manao fifidianana ny sakany sy andavany ary indrindraindrindra anatin'ny fatoniana. Zay olona rehetra tompona andraikitra eto amin'ny tany sy ny fanjakana dia miangavan'izy ireo mba ho tony ary hametraka amin'nyloha ny fahendrena, satria raha ohatra ka mbola misy zavatra tadiavinao korotanina eto amin'ny tany sy ny fanjakana, ohatra hoe tsy tianao raha hanina tenenao hoe tsy tokony miasa intsony fa tokony mandeha an-tany hafa, tsy mety zany, satria inona midika hoe la olona isoloana anazy eo dia olona hiaradia aminao, dia olona ndray mipaikinao, tsy midika ininy zany. Fa tokony fantoka amin'ilay fifidianana antsika miara-misalah anatin'ny fifankatiavana anaovana zany ho an'ny tandrazantsika. Dia manaraka izany filoham-pirenena moa resantsika, asadiny ihany koa ne inona moa zany dikan'izany filoham-pirenena zany. Zany filoham-pirenena zany a dia izy ny manana fahefana ambony indrindra afaka manatanteraka ary mampanatanteraka ny politika programmanasa ho an'ny vahoaka malagasy anatsarany fiainany. Asadiny fa folo isanjato ny andraikitry ny filoham-pirenena dia anao travaux, folo isanjato no a, fa ny ankoatr'izay tsy zany. Ka io zany za koa saropiaro amin'ny hoe fahafantaran'ny vahoaka malagasy androany hoe filoham-pirenena tahaka nahoana ny tadiavintsika, filoham-pirenena feno fahendrena mankatia ny vahoaka malagasy ray manontolo, ary indrindraindrindra filoham-pirenena ny vahoaka malagasy fa tsy filoham-pirenena ny MTS fotsiny sanatria na filoham-pirenena ny avy any amin'ny toerana tahaka izao, fa filoham-pirenena ny vahoaka malagasy fa tsy andinin'olombitsy, zany hoe hiaro ny vahoaka malagasy izy. Zany laharam-pahamehana foana amin'ilay hoe fampihavanana toro ataonareo inona le satria misy mametraka an'izay fanontaniana izay ato hoe ny mpanao politika ve rehefa mivorivory amin'ny toerana manara-penitra dia miara-misotrosotro dia misy ny fampihavanana, sa rehefa vitany amin'izy ity tafaverina eto Andriamatoa Ravalomanana afaka mirotsaka daholo ny olona rehetra, izay ve ny atao hoe fampihavanana? Inona ny fampihavanana eritreretiny MTS ho an'ny Madagasikara? Ny fampihavanana eritreretiny MTS dia tsy hoanjaka intsony ny adila politika ary tsy hanjaka intsony ny ekstremisma, zany hoe le tsy tiako pika tsy tiako tare amin'ny lafinasa zay ataontsika rehetra, na aty amin'ny politika io, na aty amin'ny mpisary io, na ny amin'ny polisy io, na ny amin'ny gendarme io, na aty amin'ny fonctionnaire, tsy tokony hanjaka intsony ny ekstremisma, fa olona rehetra manao ny zavatra tokony ataony, ny asa tokony tanterahany anatin'ny filaminana ary anatin'ny fanajana ny sasany. Zay ohatra meko aminao zany tamin'izahako lanibe ny tanàna, miala tsiny miresaka an'izany matetika satria io ny expérience tena ananako, traika efa tena ananako. Dia farafaratsiny aloha efa mba nisehatra fifidianana efa zava-dehibe ngamba. Dia andraso za lany a, dia nisy candidat sasany tsikeranako isan'andro, fa ho zaho tiako aseho an'zareo fa za dia olona ny fihavanana, avianareo iaraiasa amiko a, ataoko ben-tanàna lefitra. Dia nanaiky izy anankiroa izy, dia ny anankiray moa soloko olo lafa ny anay fa avy amin'ny antoko RMA, hoe soloana olo lafa ny anay fa neny antoko anankiray indray, dia izy ny tao izy ilay candidat zay nitsikerana tamin'ny ataontsika hoe fampielezan-kevitra. Zay zavatra izay dia asiana ohatra koa amin'ny taona amin'ny fifidianana manaraka io rehefa engany ka azonay ny fitondrana, dia mazava loatra mbola toizinay zay tarenjavatra zay. Reo zay mitsikeranako isan'andro reo, na io ministre ny serasera io ary zay tsy mamelana mandalo, dia ho za taminy hoe enao a tokony hiaraiasa aminah manaraka, tokony ohatra ministra azo atao ohatran'io zay, satria raha voataonao ohatran'io isan'andro zay dia lasa tezitra ilay mpiara-miasa hoe aza raisina ntsony izy, kanefa no a tsy zany ny endrika tiako homena ho an'ny fitondrana amin'ny Madagasikara manomboka amin'ny 8/30 ity, fa endrika hafa, endrika ny fitondrana zay anao zay mety mba anjakaniny hevitry ny vahoaka malagasy ray manontolo, fa tsy hevitry ombitsy. Miresaka fampihavanana mbola tsy nivalianao ilay fanontaniako ray teo, fa eto manararoatra satria ifandray amin'izay ny fanontaniana petra koa mampafantatra.
Azafady momba an'ilay inona? Ah, ilay momba an'ilay fiverenan'Andriamatoa Marc Ravalomanana. Ianao tsy inona miresaka fahatoniana fa apetrako vetivety aloha miala tsy mivetivety ny fanontanintsika amin'ny sondage amin'ny ity herinandro ity na ny fanemokevitrintsika amin'ny ity herinandro ity izay mpanaraka ny fandaharana dia ny hoe ilaina ve araka ny hevitrao a ny fanomezana famitsorakeloka na amnisty ho an'ny mpanao politika mialohan'ny anatanterahana ny fifidianana eto Madagasikara. Omeo indray ny hevitrintsika manoloanan'izay satria ady hevitra be io resaka amnisty io. Misy no milaza hoe raha novahiny tamin'ny heri ny teny hoe tsika ve dia hiandri n'izany dia hiemotra indray koa ny fifidianana sasa amin'ny teny hoe tokony asiana io. Fanontaniana aloha izay mipetraka amin'ny heri ny voamahazo valiny fa ny hevitra ao Andriamatoa ro Laoratsira. Laninao mifanontaniana zavatra hafa moa ny fotoana izay mba hananako eto androaniko, tena malahelo. Tsy maintsy asiana sondage kely dia hita. Malahelo mihitsy ah. Efa firy taona sy sandaly teo dia androany dia laninareo mizavatra hafa indray ilay fotoananay. Fiverenan'Andriamatoa Marc Ravalomanana amin'nisy ity fitoniana resahany tondrozotra daholo. Tsy hitra lalina amin'ireny aho satria efa natetika ny teny. Fa zavatra teneniko amintsika mianakavy fotsiny a dia fividianana mila ataontsika anatin'ny fahatoniana tanteraka ary zay ny tena zava-dehibe. Lalakombana io a amin'ny fahamahana ny krizy. Fa tsy midika hoe voavany krizy rehefa vita amin'ny fividianana na dia madio sy mangarahara. Vita tsara ny krizy efa hitantsika fa nahazolom-bofidy le mendrika antsika vahoaka malagasy tsika mianakavy. Zay ny tena avitan'ny krizy satria izy no afaka hametraka mandritra fotoana maharitra ny filaminana tanteraka eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Zany hoe tsy maintsy mifidytsika filoham-pirenena andamina ny firenena malagasy mandritra fotoana maharitra fa tsy hoe mandritra ny roa taona fotsiny. Raha filaminana mandritra ny roa taona fotsiny dia mikontana ny tany sy ny fanjakana. Ka ho zay ny laharam-pameny zany. Anjaran'ny sasany miady hevitra amin'iny a ho Laoratsira tompoko efa tsy hiditra mizavatra ohatra izany intsony fa efa mifantoka amin'ny fifidianana. Efa ozany vazaha miseu concentré zany hoe efa etsy. Ary tsy tonga tampoka amin'io fitondrahana io zay rehefa tonga eo ka ohatra kasitrany vahoaka malagasy fa efa namolavola programma tsara mba amirapiratra no avintsika. Zany hoe a satria misy olona mety ho mpifaninana aminao amin'ny fifidianana filoham-pirenena mbola miandry an'izay fa mitsorakeloko izay amin'izao fotoana izao a mety manome tombony anareo raha ohatra ka tsy tonga any amin'izay. Tsara fotsiny ny fantanyreo izay mikarakara amin'ny famitsorakeloka hoe misy olona ny tena saziana marina fa tsy naniny tsy naniny mila dinian' zareo zay. Fa ho za hoe eto amintsika koa io sadaiko io a dia anisan'ny te hametraka eto amintsika ny kolontsaina tsy maty manota zay zavatra saropady ary ataoko angambany fa anisan'ny tsy maintsy tsinjovintsika mianakavy fa tsy hiditra lalina amin'iny a satria efa be dehibe ny débat ny ady hevitra zay natao a nandritra ny efa taon'izay a aok'izay za dia mangataka amintsika hoe ny ady hevitra tokony atao a dia momba ny olana zay mianjady amintsika mianakavy isan'andro zay ka ny vaholana momba an'izany a tokony iadianareo a candidareo hevitra satria antsasanareo candidareo a mety tonga tampoka ohatra hoe na de be ny tanàna izy na de hoe solombavam-bahoaka izy kanefany tsy nieritreritra tsara ny zavatra tokony atao eto amin'nysany sy firenena. Ianao miresaka sadaiky mantsy isan'ny zavatra ngeza be io satria tamin'ity herinandro ity fotsiny izao dia efa nisy ny fifandosoana inona moa izany tsy fitovibijery teo amin'ny vondrana afrikanina amin'ny alalan'ny CPS sy ny sadaiky izay milaza hoe tokony ho averina Andriamatoa Marc Ravalomanana izay ny fepetra hialan'ny lesazy ho an'ny fitondrana tetezamity. Etsy indray ny sadaiky vao tamin'ny fakomaly sa tamin'ny talata tany avoloha ny teny zavatra hafa zany rehetrarehetra zany ekinan'la ho avin'ny firenentsika sy lay fifidianana. Zany teny aminao a be loatra ny zavatra nahamenatra ny tranga teto amin'ny tany sy ny firenena nandritra fotoana ela tsy hoe efa taona fotsiny tetezamita fa alohan'izay dia efa betsaka zavatra nahamenatra nahamenatra mihitsy mahamenatra anao indraindray miteny hoe zahako a malagasy indraindray any amin'ny toerakafo satria tena ohatra mahamenatra ilay zavatra atao. Amin'ny fomba hoana moa tsika amin'ireo anisan'ny filoham-pirenena amin'ireo sadaiky ireo a tsy manaja ny demokrasia tsy manaja ny tanytan-dalàna tsisy akoriny izany filoham-pirenena izany amin'ny toerakafo fa mbola hoe mpanjakany any aminy dia zareo indray ny mbaiko no momba ny ho avintsika. Za aloha dia atratra tamin'ny voalohany dia anisany tsy nanaiky an'io mihitsy fa maro anisany ilay manaiky an'ilay izy dia voatery manaraka ianao fa za tsy nanaiky an'izany satria tsika mahaleo tena afaka nyvahantsika amin'ny fomba hafa ny olana fa tsy resaka momba ny oavo a mba mialatsiny andao tsika ny tsy resaka momba ny lasa fa mba mialatsiny ny oavy
zany ny andrasan'olona rehetra zay mihaino androany. Ka zany tsy lasa fa ankehitriny iankina ny noavy zany resaka zany, satria atreto mbola reo vondry ny resaka irenendreo angemy no marina aloha zareo zany tsy mifankahazo ary tsy alaliany la zavatra ary tsy fantany fa miova isan'andro nizy fizotrany raha raha ty le ministra io zao ohatrany tsy de mahafantatra be loatra, fa ny tena mahafantatra amin'io any di simao e izy zao ny tena mikarakara an'la dossier isan'andro fa tsy nivondrina afrikana mihitsy zareo, tsy mikarakara ny dossier Madagasikara fa mihainy fotsiny avy lavitra zavatra mitranga, ka di tsy maintsy misy fahadisoany fa aza jerevana zany e, raisintsika an-tanana no avintsika, karakaraintsika ny fifidianana fidy filoham-pirenena mendrika antsika tsika mianakavy. Fa teto aloha tsy ny vahoaka malagasy ny manapaka na ny resaka fifidianana ary nge tsy ny senita akory ny manapaka fa nivondrina iraisam-pirenena. Ianao mantsy raha miteny hoe tsika raisintsika tanana no avintsika. Diso ianao, zao a senita miaraka mivondrina iraisam-pirenena ny manapaka an'io fa tsy vondrina iraisam-pirenena mihitsy fa ny senita amin'ny alalan'ny ataontsika hoe rehefa vita ny atao analyse sy ny fitadiavana hoe takina hoana amin'ny lafin'ny teknika zany, efa vita ny fisavana sy ny sisa amin'ny lafin'ny teknika dia hoe aa mety amin'izao daty zao. Zay ny natonga an'le izy ny empitra, tsy olana akoryny io miempitra ray volana stapany ve dia olana be laingy zany e, tsy olana io satria ny andro efa ataontsika raha miempitra ray volana stapana inona ny olana, ka efa hitany hoe misy osoka misy diso. Tadiavintsika indray atao ny fividianana ohatrany tamin'ny folo sy roa arivo tao, fividianana mamenatra ohatrany iny zay tsy nahazo ny fankasitrahany zao tontolo zao. Tsika ny azadino e miandry famatsim-bola koa ny antsika amin'ilay fividianana, 60 million dollars ny vola ilaina nandalo tamintsika zany fa nanaovana zavatra hafa, azadino tsara. Ka eo ne mahatonga ana amin'ny teny hoe afaka maleo teny ianao indraindray a nefa ianao vao maika tafatsoboka anatin'ny hoe toerana hoe tsy ianao ihany no afaka mandidy sy manapaka momba ny hoavinao, zany ny tsy mety zany. Miresaka an'le hoe fifidianana tamin'ny folo amby roa arivo ianao dia iverenako iny, satria ny resahako tany amboalohany la resaka lalam-panorenana, ianao miteny teo hoe misy zavatra tokony hovainao raha mipetraka tsara ny fahatsiarovako a ny boikote an'io referendum fitsapa-kevi-bahoaka io a ny antoko politika na ny vondrona politika izay a tsy nanoana ny tsy nankasitraka na natanterahana n'io fitsapa-kevi-bahoaka io. Averiko ihany a nandresy tamin'ny salanisa 4/70 faingo 5/100 isanjato iny lalam-panorenana hoe ho an'ny repoblika fa efatra iny, zay efa roa taontsika zao makalaza foana ny hoe ny repoblika fa efatra. Ianao miteny hoe misy tokony hovana, inona ara ny hevitra ao? Misy mantsy ny miteny hoe tokony a anao referendum mandray lohantsika vao anao fifidianana filoham-pirenena, satria sady tsy nankasitrahany vondriny iraisam-pirenena iny a ny tsy nankasitrahany vondrina politika maromaro. Etsy ankilany a proposition hafa indray ny an'ny Ramatoa Blanche Richard raha nandalo teto tamin'ny herinandro hoe aleo le candidat mihitsy ny anolotra constitution a miaraka amin'ny candidaturany a dia izay ny fidinin'ny olona. Ny hevitra ao manahoana? Rolaratsiraka tsy tokony anolotra constitution ho an'ny Rolaratsiraka, tsy mety zany. Lozan'ny toetrandro tokony manolotra constitution tsika ho an'ny vahoaka malagasy ary ho an'ny antoko politika rehetra zay hitantana eo, zay ny zavatra mety viny zay alosa ho arinan'ny fifidianana filoham-pirenena aninga ny adihevitra. Tsisy adihevitra zany fa alefanao amin'ny toerakafa le adihevitra e, vitaina ny fifidianana filoham-pirenena zay dia zay vao anao tsika resaka constitution dia constitution mety amin'ny andriamatoa Rolaratsiraka raha izy ny lany eo ohatra fa maninona voatery zany fa maninona ary zany tsy akasitrahako mihitsy zany iaraha amin'olona miarana amin'ny be somaro. Constitution tsy de olana loatra, iny le aingana be manao an'iny a, iny tsy olana iny ny olona mihevitrafototra ianao miresaka ho avy mamirapiratra raha tsaratsara fototra ny ho avy mamirapiratra tsika atsoatsytsika ifanongana sy aina na ivanao impolo io constitution io ka tsy adyzain'ny filoham-pirenena le constitution ary tsy hoanina fotom-pisainana mendrika sosoatoavana mendrika le filoham-pirenena tsy zavatra mandroso eo. Ny tanjona ane mitovy daholy ny antoko politika samy teny hoe fampandrosoany, fampandrosoana zany everin'ny sasany hoe anamboatra lalana fotsiny na tetezana fotsiny. Fampandrosoana zany a misy lafiny mavesatra be kokoa dia amin'ny lafiny ekonomia ary mila stabilité politika zany, ka zany rehetra zany a dia
mazava loatra constitution zany mora atao zany tsy olana arankasitrahan'ny olona rehetra tsy han'ny olana ny olana ny olana teto amin'ny tany sy firenena ny fotopisainan'ny mpitantana sy ny soatoavina ao aminy a tsy mety ary ny fomba fitantanan'la firenena tsy mety zany ny olana fa tsy constitution lalàna velany misy bdp fa rehefa tsy ajaina di ahoana ka zay indrindra ahoanany afahanana zao mantsy a ary eo le adevitra mahny zao vao nisy ireo le hoe pahay lalàna juriste avy amin'ny sekoly ambony maromaro eto madagasikara avy amin'ny unam ny onmg ny nivoaka tenekatso ny cvds tafiditra ao daholo ry zareo dia hoe namoaka ry zareo karazana fehikevitra amin'ny teny hoe ndao tsika itaky ohatra ny ametrahan'ny mpitondra ny haute cour de justice melohan'ny fifidianana filoham-pirenena satria fantatrantsika nge na ny lalam-panorenan'ny repoblika fahatelo efa nyresaka ny haute cour de justice fa tsy haiko naharitra firy taona ny repoblika fahatelo fa tsisy nametraka ny haute cour de justice hatramin'izao ianao tsy inona miteny tsy lalàna io fa le volonté iza no miteny fa tonga eo andriamatoa Roland Ratsiraka raha pitso raha afaka pitso ametraka an'izany ianao ianao miresaka hoe constitution ao arinona ny fifidianana filoham-pirenena iza no manahaka any eo hoe tsy ny constitution mampetipety anao ohatra n'ilay nataon'ny professeur Zafy taloha ianao zao teo ny teny hoe tsy mety io constitution atsika io le hoe mahatonga ny ady eo am'la filosy le ihany de ovanao ohatra ny nataon'ny professeur Zafy tamin'ny anina zavaiko aminao zany hoe rehefa tonga eo zay a dia iaraiasa amin'olona rehetra nareo ataontsika hoe mouvance resany isan'andro reo samy manana andraikitra izy ary antsonay le olona mitovy fotopisainana soatoavana aminay a dia mahazava loatra afaka iaraiasa aminay a isan'andro hiaraka anao an'izany zay fa tsy hoe Roland Ratsiraka rery anao an'izany tompoko ary zavatra tsara hoa zavatra ho anahy tsy te ho tsarain'ny tantara zany tamin'ny fotoanandro ny fa nyteny tamin'ny tantana ankehitriny hoe ho tsarain'ny tantara nareo fa manao zavatra ho anareo a tsy mety io satria nanao calcul hoe tsy latsaka izy dia anao prime ministre dia aveo indray hoe sady latsaka izy gnambany dia mety olany dia la prime ministre bdb ataontsika sokatsy politika tsy mahafaka atsika amin'ny fahantrana zany tsy laharam-pahamena zavatra mahafaka atsika amin'ny fahantrana sy atonga amin'ny fampandrosoana amin'ny tokony izy a zany mampiasa ny lokoa zany anisan'ny ady hevitra tokony atao mpanao politika ankehitriny hiditra amin'izay a rehefa avy eo a satria na tsy ao anatin'ny fotoana mpafampelezakevitra ary tsika tsy maintsy miresaka mato candida ho filoham-pirenena ianao a dia misy zany ny programma mba efa atsidika ao ho an'ny vahoaka malagasy fa raha miresaka ianao hiaraiasa vo nisy gazety nyresaka an'izay mihitsy androany tsy gazety miseho isan'andro moa fa gazety miseho isan-kerinandro le resaka alliance politique le fiarahana ave ho an'andriamatoa Roland Ratsiraka mety ho aloha dia efa hipetraka hoe iza dolo tsika ny araiasa sa rahalany ianao apetrakitsika izay a dia hipetraka amin'izay le hoe ohatrany tamin'ny tany frantsa hoe andriamatoa Sarkozy dia niantso ihany izy rehefa avy eo ny tany amin'ny akavia araiasa aminy efa nampiseko anao teo ny toetsaiko lah ny ako a be ny tanàna tsy taditiko izyny enimpolo isan-jato ngambany tsy taditiko dia afaka mandeha tsy manapaka rerina izahy tsisy manery anahy mihitsy hoe alevra koto alevra be nefa tsy mombako ary mitsikeranahy afaka nanao an'izany a fa tsy nataoko zao dia mitovy amin'izany ihany koa efa lahny eo a amin'ny volana oktobra moa zany vao mandray fahefana ianao satria mety misy ny deuxième tour fa mety tsisy koa ny deuxième tour tsy fantatsika zany mila zanao an'izany tsy fantatsika zany oa tsika tsy mahita volana aloha aleofa ho ataonay sondage dia hitatsika eo tsika za tsy matahotra sondage zany ary za tsy mahita volana aloha ambiby fa zavatra rehetra mety hitranga madamondina dia fantatrao ihany hoe misy ny premier tour misy ny deuxième tour ary mety tsisy koa ny deuxième tour azoeritreretina ve zany raha nisan'ny candida efa milaza hoe irotsaka hatramin'izay za tsy miteny hoa tsy mahita volana aloha ambiby fa za miteny fotsiny hoe zavatra mety hitranga amin'ny firenena hoe premier tour fotsiny dia tonga dia vita fa za tsy miteny hoe fa za tsy miteny hoe inona ary za tsy mitondra firenena zao azadino tsara zany donc tsy za mihitsy andeha sanatria mivava ikitikitika ny vatom-pifidianana sy ny sisa fa ny azafady kely somary adiniko le fanontaniana teo alefanao alavitra amin'la sondage foana la sondage foana sondage foa anaza aloha tsy la sondageaaaeo zao ianao manapirofo a fa tsy mpanao politika ihany ny afaka manotoko ny tsaim-bahoaka fa ianao eo zao a alefanao an'la sondage foana sondage constitution sondage zao aza hotikodinany la resaktsika fa
Aika teo amin'ilay constitution tsika dia ianao teo resakatsika ato. Ah, ianao no teny an'ilay alliance politika ny resantsika teo, dia ozy ianao efa hitanao ny fomba fisaina koa, dia nyresaka ianao tsina an'ilay hoe premier tour. Tsy maintsy manao an'iny tsika, satria be dia be loatra ny zavatra potika tato anatin'ny efa taona izany, niazakazaka be. Zaho tsy anome tsiny an'iza n'iza fa tsy fotoanana izany izao, fa ny izao fotoanana iombonana. Iarahana amin'ny salah ary samikondo mamola vola ny tetikasa ho an'ny vahoaka malagasy fa tsisy tetikasa maro any ho an'ny vahoaka malagasy, tsisy tetikasa hoe tena hoe tsy mety ho hitantsika, nao tetikasa vitsy ary atao tsara, fa indrindraindrindra ilay fomba fanaovana azy eo ihany a ohatra miverimberina amin'iny foana, fa iny tena mampiavaka zany a ny malagasy tonga saina amin'ny sasany. Ianao teo no teny an'ilay hoe ianao tsy ao anatina fitondrana, tsy ao anatin'ny fitondrana ka hoe afaka mety hoe anodikodina vato, mety diso kely nga amin'izay, satria ianao dia ao anatin'ny fitondrana fa tsy ao anatin'ny mpanatanteraka fa ty amin'ny mpanao lalàna. Fa zao misy fanontaniana eto amin'ny mialatsiny kely amintsika mpijery a, reto fanontaniantsika marobe reto a dia tsy teny foana akory hoe fanontaniana avy any amintsika, fa tonga dia alefako foana ilay fanontaniana dia efa azontsika hoe izay ilay zavatra nalefako tany. Ohatra zao a, afaka mampiasa ny fitaova eo zany ny sosian'ny olona, ny ayahan'ny olona ny aminareo hoe afaka mampiasa aloha fitaovam-panjakana tsy ianao aloha mazava zany filoha lefitry ny CST manana anakenina raha tsy diso a ny MTS ao amin'ny CT ary manana anakitelo ao amin'ny CST. Isan'ny fanontaniana napetraky ny olona tsinona hoe efa ahitana taratra sady, satria ny Escopol fivondronana antoko be dia be, nefa nahoana ny MTS no manana solotena marobe ao, dia ny antoko sasany tsy nanana solotena hoe efa ahitana taratra ny mety ho fitantanana andriamatoro olo ratsiraka rehefa tonga eo amin'ny fitondrana. Hoe zao dia efa mibodinareo. Anontanio ilay Escopol, tiako daholo zareo mianakavy a, tsy matetika mivory miaraka amin'zareo ako fa zareo ihany mandidy tsy manapaka. Fa zavatra tsara ny anamorana ny Escopol io a dia nafinaritra ary be dia be ireo antoko sasany ireo tanatin'ny Escopol tamin'ny voalohany. Io zany anisan'ny nahavahan'ny krizitsika, na anisan'ny nahafahantsika nanao sonia ny tondrozotra. Zaho tsy miteny hoe zavatra tsara ny tondrozotra iny, fa iny tena lalana faran'izay hitanay hoe nety kokoa amin'ny fahamahana ny krizy. Tsy olana zany jerevo tsara fa be dia be ny olona anatin'ny tetezamita zao hoe ny antoko politika rehetra anatin'ny tetezamita daholy tsy akanavaka ary ilay tena angeza. Io koa ny ndraindray misy antoko politika fantatrao ihany, izy mivady ny antoko politika dia izy mivady ihany, dia ohatrany hoe antoko ngeza nefany efa jerevana tsy mandray anjara amin'ny fifidianana mihitsy izy a, ary tsy mandray anjara amin'ny raharaha-pirenena raha tsy hoe mahazo fanendrena ohatra izao dia anatin'ny fitondrana izy zany. Zay a tsy resaka fifidianana foana nampijoranay ny MTS, fa resaka asa sosialy, fanatsarana ny kolotsaina sy ny sisa dia mijoro foana. Ary nizaniza mitantana io dia mijoro foana zay. Zay ngamba ny anisany hoe natonga anay ngamba ny hoe mety maro anisa tanatiny, satria betsaka ny solombavam-bahoaka taloha zay voafidy tamin'ilay legislatura farany hoe ohatrany hoe raha ohatra izy tafaverina amin'ny toerana zany na andritry ny tetezamita dia ohatrany hoe tsy azo tenenina momba an'izany izy. Dia zay ngamba ny anisany natonga ny MTS zany nahazo maromaro. Fa io tsy olana io e, satria misy sasany koa ny mahazo mihoatra ny roapolo e, tsy nitomany an'izany zay. Misy sasany tsy ary nylatsako fidiana nefa mahazo maro anisa, tsy mahazo dimapolo akorana ny sasany ilay mitantana ankehitriny, nefany be ny tanàna anankiray ihany ny azony tamin'ny alalan'ny fifidianana. Nefa ny anay nahazo sénateur, nahazo solombavam-bahoaka, nahazo be ny tanàna, nahazo conseiller régional, nahazo conseiller provincial zany. Zay ilay itenenako foana hoe ilaintsika ny anatanterahana an'ilay fifidianana, ahitana ny tena hery politika, ny fifandanjakery politika eto amintsika, satria amin'izao aloha dia tsy fantatra intsony hoe ianao tsy inona miresaka hoe atokongeza. Za moa miteny mihitsy tato ampiasana tato hoe aza miteny mihitsy nareo aloha amin'izao hoe atokongeza na lehibe. Atokongeza fa nazavaiko ny izy teo hoe nandalo fifidianana nahazo olom-bofidy maromaro nandritra ny dimy ambin'ny folo taona, mbola misy olom-bofidy hatramin'izao. Zay le niteneniko hoe
ratsy ny teny antokonay ngezana takinona anjara mivoaka mitsarana io ary tsy hoelana izy dia tsarana io e amin'ny volana jolay izy efa mitsarana io ny teneniko teo hoe amin'ny candidat ho filoham-pirenenanao dia tsy maintsy miresaka tsika n'la programa inona aloha zany hoanao ny laharam-pahamehana hoan'ny filoha zay ho avy eo aorinan'izay hoe ny aina efa taonytsika krizy a sy ny sisa inona ny laharam-pahamehana ho an'izay filoha ho avy eo aloha tsy fantatro zany raha ianao ntonga eo zay zavatra anakitelo a tiako ambara voalohany aloha dia tsy maintsy manana fotom-pisainana soatoavina zay arovana ary mila mazava nyvahoaka malagasy zany soatoavina arovanao zany ohatra zay zao dia miaro soatoavina anankiray dia hoe mba tsy tokony hifangaro ny fivavahana sy ny politika ny mpanao politika dia nanao ny fitaovana foana ny fivavahana dia tafiditra lava lavitra ny fivavahana ary teneniko amintsika nefa na dia manome zavatra ary ianao mifiangonina zany tsy midika ianao akany amin'ny paradisy e ary ianao mety faran'izay manam-bola dia ianao mety mifaran'izay afaka manome zavatra ho an'la fiangonana tsy midika zany hoe ianao lasa any amin'nyparadisa tsy midika mihitsy ka io zany asiako teny hoe tsy ampifangaro ny fitondrana sy ny fivavahana fa dia nahajaiko ny fivavahana ary miezaka ako anampy azy fa tsy mitondra aina manjery satria nanimba zavatra loatra zany kehitriny manampy foana ny fiangonana ary ny na ny katolika na ny protestant ny slama na ny adventiste manampy foana ako fa tsy mba nitondra aina manjery tsy tiako mihitsy satria nanampotika zavatra zay tarenzavatra zay anisan'ny soatoavina ihany koa tahakina dia ny filoham-pirenena ampanjaka ny filaminana ary tsy anatin'ny kopakambava fotsiny fa amin'ny fomba fihetsika sy ny fomba fiasany anisan'ny soatoavina tsy maintsy ananaa inona la filaminana satria ohatra ny malalaka be zany hoe ampanjaka ny filaminana ia dia miremena bila sa inona nanatin'zany ihany koa la teneninao zay satria tanao misy fidirany ihany ny fahantrana sy ny tsy fisiny fandriam-pahalemana any ambany vohitra misy fifandraisana io ary la fifandraisana io zany dia anisan'ny zavatra laharam-pahamehana ankehitriny ny famahana azy hoe atsarareo zany a ny ho avin'ireo ataontsika hoe commune rural ireo satria mahery loatra mahery vaika la resaka dahalo dia misy tetika asa koa tsika momban'izany hoe na dia andefa maramilymbe dehibe any tsika tsy voavah io fa nisan'ny mahavahana azy fa tsy miteny hoe izay ny tena mahavoavahana azy satria misy karazana anakiroa misy karazana anakiray zany le hoe tena remenabila la tena hoe tsy iova mihitsy ny toetra na anam-bola be ary izy mety anao an'io foana zay zany ny anankiray misy ny anankiray kosa olona tsotra fa sendra fahasairanana za vao miteny aminao fa tamin'ny isan-kerinandro a mandray olona be dehibe ary ohatra tamin'ny herinandro lasa olona anaki telo tao a mitovyny problèmany nandehany anankiray tsy manana 50 000 izy a andoavan'ny écolagen'ny zanany faharoa koa nandalo mitovy amin'izany 50 000 foana zahay tena lasa eto Antananarivo tany Toamasina mitovy amin'izany tany Tuléara koa mbola mitovy amin'izany dia hoy za hoe tsy voavaha mihitsy ny olana amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana raha ohatra koa hoe andefa maramila foana fa ny olana vaaolana dia amena asa la olona mba tsy ho lasa malaso amena asa io dia misy tsy afaka iteny mihoatra an'izay satria lasa ohatra ny teneninao hoe propagande fa zay le soatoavina propagande le izy satria mahakasika ny fiainam-pirenena amin'izao fotoany zao ianao ma tsy miteny hoe tsy vaaolana la resaka miaramila fa zao koa nefany izy tsy maintsy atao fa tsy hoe tsy aharitra iny ary izy koa ny mahatsapa na la maramila koa ny mahatsapa e hoe mandeha any zay a dia miezaka izy mba mandamina n'la zavatra kanefany rehefa mandeha izy mody dia miverina la malaso ka le kitro faharan'ny filaminana isaky ny kommuna dia fanatsarana ny tontolo iainan'ireo olonareo ka zao inona le vaaolana tena maiky amin'izao ianao zany amin'ny mampanao politika zay mantsiny misy programa zany ianao ne zany tsy teterana izy fa voateriteny ka tsy le programa long terme lavitrezaka andresahako a fa tena zao mihitsaafaka ataontsikazaytsika mantsy zao a io zao le tsy fandriam-pahalemanany ny ala le miaramia mirongatra izay tsy izy izy ihany ho antsika zay tsy mahafantatra zao anisan'ny vaaolana maika vontsy maika misy atao hoe esize programme soatanay
mba nezako dintina tao amin'ny cst fa tsisy nanaiky e sizy éducation civique sécurité et emploi zany hoe fiofanana ary miezaka zany maramila anakiray zany colonel le tsy miasa be dia be nefa mandray karama isambonana dia ho zay hoe tokony amena andraikitra izy mba ampiofana reo ankizy zay tsisy atao ary fa tsy manana fanantenana ntsony amin'ny fiainany ary tsisy mitaiza azy amena izy hoe mba me fitezay kely izy mba hiaro ny fokontanina sady ampidirana anatiny zany hoe éducation civique zany zay aloha voalohany dia amanarivony zany ny ankizy voakasikazay faharoa manaraka an'izany reo ankizy reo ihany reo tanora reo zay any zay tsy hanasa zay anatin'ny fahasairana dia ameo asa vonjomaika inona zay asa zay hiaro amin'ny tanànana izy zany hoe tsy ampianarina andeha hiataka izy sany atria mivava fa hiaro de lasaandrimasopokolona izy lasa ohatran'la sécurité hitantsika isan'andro ireny a dia ameo tenu izy zay zany farafakeliny zavatra afaka ataontsika amin'ny fomba maika de maika vitantsika anatin'ny ray volana zany raha amen'zareo ako hoe fahefana hoe avy ty ro loratsiraka mba lazay eo aminay ty programma esizy ity tonga dia vitantsika zany fa mba nezaka nytondra n'izany to amin'ny sst fa tsisy te hamaky akory fazay indrindra ny olana amin'ny programma zay hoentinareo eo le fanabeazana an'le vahoaka malagasy iaino an'le programma fa tsy hoe vahoaka malagasy afa aza fangaro ianao ka raha sytik tenenao siestera moa tsy mamaky zareo zany tsy te hamaky ary tsy te hiaino hoe misy vaholana vonjomaiky io le vaolona vonjomaiky zay a za tsy maramila tsy afaka ampiasan'ny tetika asa maramila ako fa fantatro dia ahoana mba hahafahan'ny sivily hotony ary tsy ho tafiditra amina resaka maloto tahaka izany zay zany ary zay efa efa nytaterana zany tamin'ny fotoanandro ny tamin'izaha be ny tanàna ny programma esizy io onoa tsy atahorana ve satria misy manana ia amin'le hoe ho avy ny fifidianana io resaka tsy fandriam-pahalemana io ahoana ny anatanterahana fampelezan-kevitra indrindra any amin'iny faritra tsimo iny manjaka re olona ny tenenako an'izany manko izay mba manana omby kely izay any fa voanangalariny daly vo tamin'ny herinandro nefa zany tsy hoe omby arivo hoe omby kely vitsivitsy amapolony zany fa tena gravy be ahoana ny anatanterahantsika fampelezan-kevitra voalohany ary fifidianana ao anatina condition ohatra zany kitiary tafiany daloany olona amin'ny andro fifidianana dia tsy haiko makaiza daolo ny vato mety misy anararoatra anisan'ny tokony mifantoka amin'izany zany ny fitondrana ankehitriny hoe any matoerana mahery vaika tahaka zany ny taontsika hoe ny resaka dahalo sy ny sisa tokony amafisi ny fandriam-pahalemana sy ny fandefasana maramila any a tokony dinina ary tokony nataony tanatin'ny devis zay ameny any vondrona iraisam-pirenena marina ny teninao ary akiko mihitsy zany zavatra mampalahely fotsiny dia maninona vo moa tsy nataontsika laharam-pahameny zany a hatramin'izay a zay ny mampalahelo inona le laharam-pahamehana fahatelo ndraisaka ianao le fampisarana ny fivavahana sy ny laharam-pahamena anakitele anakitelo zany tiako tenenina le soatoavina aloha faharoa manaraka an'izany a le misy programma anay hoe zato andro zany hoe karazana famonjena ny aina io famonjena ny firenena malagasy anatin'ny zato andro dia ny fahatelo moa zany hoe programme quinquennal zany hoe le programma anatin'ny dimitaona dimitaona voalohany mba hanatsarana ny fiainantsika malagasy sy ny resaka orinasa ao ny sokajinasa rehetra anatin'iza amin'ny dimitaona zany koa fa anatin'la zato andro voakasika ihany koa ny sokajinasa rehetra anatin'la zato andro zao le voalazanao teo momba ny constitution anatin'la zato andro zao le sizy le voaresako teo avo rehefa azo ndray fitondrana io zany isizy zany anatin'ny zato andro dia efa vita zany zany hoe fanomezana asa anatin'ny zato andro ho an'ireo zay tsy hanasa dia hoezahana inona ny asaandraso andraso tsy miteny ahoko hoe anatin'ny zato andro ampanan-karena ny vahoaka malagasy a averiko indro zay satria misy miteny hoe manao kompagnavava reo anaoratsiraka fa anatin'ny zato andro izy ampanan-karena ny vahoaka malagasy tsy tompoko fa kosa anatin'ny zato andro anova ny fiainanao zay dia fanamby ataoko amin'ny vahoaka malagasy anatin'ny zato andro anova ny fiainanao ka eo indrindra inona ny zavatra io mantsy ohatra ny somary mahavariana rehefa manaraka hita ihany tsika hoe somary frantsay be tsika amin'la mahazana tany frantsay antsika fa rehefa jerena la fifidianana filoham-pirenena satria tamin'iny taondasy iny tsika ny atrika fifidianana filoham-pirenena anankiroa tany ivelany tany ny tena manintona antsika malagasy zany hoe nanao fifidianana ny frantsay a dia nanao fifidianana ihany koa ny amerikana ny zavatra hitako amin'la zavatra entin'la candidat
somary zavatra avolenta be no entin'ny frantsay. Fa ny amerikanina rehefa manao campagne izy na le hitanao le adhevitra eo amin'ilay samy candidat ireny a, amin'ilay débat n'ilay samy candidat, ny asa tonga dia zavatra mahakasika amin'ny fiainam-bahoaka hoe inona ny olana ny chômage, ny tsy fananana asa. Dia izay mantsy no resahako aminao, satria ianao miteny hoe zato andro, inona arany raha ny zava-misy ny réalité atsika eto Madagasikara, asa inona no menao ny tanora malagasy? Satria misy ny andreny vohitra, misy ny ambany vohitra. Be dia be ny zavatra mitranga. Ny eto andreny vohitra aloha dia misy zany ny apetraka hoe sampana nasionaly momba ny asa sy ny fiofanana. Farafahakeliny zany raha vao tsy miasa ilay olona mba hamenao fiofanana, mba hamenao spécialité izy. Na mahandro ary ny spécialité ny amezy azy ny sahaza azy dia avelao izy miofana ho an'izany. Raha ohatra hoe ny spécialité ny électricien dia ameova azy ny fiofanana mba ahafahany tady asa amin'ny électricien azy. Eto an-tampon-tanàna ihany isaky ny revoparitany dia misy orinasa maro, ary izay dia efa niona tamin'ny orinasa maro hatramintsika miresaka androany. Vao omaly dia omaly aho nahita restaurant dia nanantona anahko ilay tompony dia miteny hoe le ramatoa kely ny serviranao iny a mpianatra izy iny a fa isan-kariva miasa ato. Dia ho za hoe zavatra tokony apetraka eto amin'ny tany sy ny firenena ho a dia fifanarana mazava ary madio amin'ny mpampiasa sy ny fanjakana, dia hoe ataonay miena kely ny hetra izay raisin'ny fanjakana aminao. Satria fantatsika fa rehetra alohantsika ireny tsy haintsika mandeha iza ilay vola, dia aloha tonga dia fantatra hoe makaiza. Dia ahena koa ny hetranareo dia makampiasa ve nareo? Tena maka mihitsy izay ozy izy. Izay ho a dia anisan'ny zahatra laharam-pahamena. Tena olona maro be tsy tokony tsoforoana no afaka amenintsika asa amin'izay fotoana izay. Tsy vitan'izany ihany fa misy karazan'ny tanora maro. Misy tanora izay any amin'ny oniversité, misy tanora izay mbola hoe nahazo baka fotsiny dia tsy navita fianarana noho ny antony maro samihafa, tsy amenatsiana izy. Misy ihany koa tsy manana baka sy ny sisa. Fa voalazako teo ho an'ny sasany tsy manana sertifikat na hoe diplôma kely. Ho an'ny sasany lefa manana baka sy ny sisa, indrindraindrindra izay tafavoaka navita fianarana tamin'ny oniversité a, tsy mora manome asa azy satria ny olona mandray asa dia vitsy dia vitsy, satria tsy miroborobo ny orinasantsika fa anatin'ny fahasahiranana daholo. Izay dia anisan'ny mijoro mba hampiroborobo ny sehatra tsy miankina amin'ny fanjakana. Inona ny afaka atao amin'izany? Ohatra fotsiny a, misy anankiray zao vao niona tamiko teo farany a, zareo manao chocolat sy ny sisa, dia ho izay hoe inona ny problèmanareo? Problèmanay dia misy chocolat avy any Chine, misy chocolat avy any an-dafy a, dia ireny zany a lasa miady aminay a, ny azy ambany be mividiny a, nenay a lafo zao lafo zao dia lafo a, lafo ny herinaratra lafo. Dia ho izay hoe tsotra zany. Raha ohatra arytsika manao fifanarahana dia jerenay antsipria n'ilay tena olana dia miezaka izay ampiena la etra sy ny aba izay alohanao amin'ny fanjakana, ka ianao kosa manatsara ny orinasanao a, ary miezaka ianao mba ataontsika hoe manara-penitra mba nylohanan'la zavatra mitranga avy any velany izay miconcurrence ianao. Izay ny ianao voalohany tsy maintsy ataonao. Faharoa, alaivo ny mpianatra avy any oniversité dia amefa stage mahazo vola kely isam-bolana mba hahafahany mandray busy mankany amin'ilay toerana misy ny stage izay. Dia fahatelo, manome asa. Izay ho a. Dia faly dia faly zareo. Tena izany ve programmanao andre matora ty? Izany ho anatin'ny programma, ary vitantsika anatin'ny fotoana fohy anatin'ny zato andro, sasantsasany amin'izany dia efa vita. Tsy mila efa taona, tsy mila mandà anankiray, fa anatin'ny zato andro betsaka amin'ilay zatra nytenenintsika androany io dia ho tanteraka. Mahatsara nyity zavatra ity a dia voatahiry, dia ho averinay raha ohatra ka ianao ny lany eo dia hoe aiza ilay zavatra tao anatin'ny zato andro, ary tsy ianao rery fa nyrehetrarehetra ho azy. Tsisy olana izany. Ary sa zao ilay zato andro tenenina io a tsy manomboka amin'ny 24 jolay a, ilay andro natombon'ilay zato andro fotsiny izany a mila fantatra tsara. Ny investitura izany io ohatra teneniko aminao zany le hoe sampana nasionaly momba ny asa sy ny fiofanana isaky ny faritany. Io zany a dia fanaovana an'ilay trano mety ataontsika hoe 50 andro. Dia manomboka amin'io amin'izay zany ilay olona zato andro izay. Iny zany tsy maintsy efa mpanao politika tadidinareo ny maître Francis Caravony tamin'ny androny, raha misy olona ray alina ozy midina an-dalambe miala
Avy eo nisy ny ray ala, ah za ozy nieritreritra hoe 50 000 nieritreritiko amin'iny fa nieritreritra vola zany hoe zay le mpa ny zatra tena lanjan'la zatoandro a inona le tena olana mianjady amintsika mianakavy isan'andro mbola tsy namaly fanontaniana anakiray a momba ny ambanivohitra momba ambanivohitra inona nisan'ny tena olana eto amin'ny tany sy ny firenena tsika mila manafatra vary foana fa mahinona tsika manafatra vary satria tasasy afaka amin'ny asa antsaka n'izay andavana inona ny antony marobe ny antony olan'ny fananantany indrindrindrindra anisan'ny antony anisan'ny antony ihany koa hoe somaro kamokamo izy satria efa tsy maharakara-tsakafo intsony dia lasa tsy tehezaka intsony izy hidina any an-tsaha anisan'ny antony ihany koa dia tsy namena fiofanina tsara izy encadrement tsara hoe rehefa mamboly eto ianao a vary ny ataonao a tokony farafakeliny telo taona isak'hectara par 3 tonnes l'hectare zany tokony zay fahavakeny nefa ny antsika misy latsaka 1 tonne par hectare satria naninona satria tsy encadre le olona dia zay zany anisan'ny zavatra hoe anova ny fiainanao rehefa hoe tonga eo le encadreur isaky ny fivondronana encadreur aridina any amin'ny commune izy iencadre le olona rehetra mamboly vary tsy maintsy miezaka ny olona rehetra aloha mamboly vary faran'izay aingana ary tsy maintsy manao ministèrany vary tsika misy ministère spéciale zany ministèrany vary dia io ministèrany vary io zany a dia ny fanamby satria le ministra zay ho tokony ministra eo zany efa miresaka amiko isan'andro fanamby oa dia anatin'ny heritaona za mba te hoe hijora dia hoe tsy manafatra vary ny vanivelany tsontsika mety sarotra zany ozy anatin'ny heritaona satria izy moa teknisianna izy mahaino za momba an'ilay izy fa ozy izy hoe anatin'ny roa taona stapany ozy sako zany zavatra zany dia zaho moa mbola tsy teny an'io hoe anatin'ny roa taona stapany tsika tsy hanafatra vary intsony satria mbola mibetsaka ihany koa anisan'ilay olana amin'ilay izy inona arakaraky ny fataranny famatsimbola vanivelany satria mila vatsimbola la resaka irrigation sy resaka canalisation anatsarana mba andehanan'la lalandrany zany mba andehanany amin'la vary raha ohatra vita tsara io mahazo financement aingana satria le financement tsy maintsy azontsika rehefa tonga eo tsika fa mety ho ela ary zay zany ny négociation efa ataonay denyzao zany hoe za zao efa mijery ny masovoa rehetra hoe rehefa lany eo a zay a raha ohatra lany a dia aza atao hoe mbola telo taona av eo va tonga amin'ny financement azafady hoa fa tonga dia ataovy tonga dia zao dia zay zany anisan'ny négociation tena ankehitriny ary mety aingana be zany ataontsika hoe le fahafahantsika mahazo ny valin'izay vokatra zay le hoe tsy hanafatra vary intsony satria rehefa manafatra vary tsika vo mainka miena ny lanja ny vola malagasy efa miena ny lanja ny vola malagasy mividy an'ity vert ty ianao ataontsika hoe 20 000 dia rehefa miena izy dia lasa 50 000 dia nefa nkaramanao tsy mitombo ka anisan'ny laharampamena dia ampiakatra ny lanja ny vola malagasy anatin'ny fotoana foy io moa ianao miteny zany dia mahatsiaro fa mbola kely a tamin'ny amiraly nitondra tamin'ny repoblika faharoa dia tadidiko tsara mihitsy ny fitenenana hoe zay dadatoanao horesantsika kely rehefa avy eo dia tadidiko tsara ny fil any amin'ny taona 2000 dia mahavita tena ratsakafo madagasikara tsika indray ara no anondrana vary efa ty amin'ny 350 taona taorianany taona 2000 tsika mbola eto ihany manafatra vary madagasikara fa nytaniako anankiray ndresantsika teo foana ny lalam-panorenana efa nambaranao ny hoe aoariana voataony lalam-panorenana fa inona no eritreretinao fa lalam-panorenana mety amin'ny madagasikara efa nitsikerainao teo le hoe ny lalam-panorenantsika tamin'ny repoblika voalohany fa rafitra inona ny mety amin'andriamatoa roa lanoratsiraka ny constitution fédérale ny rafitraamin'le lalam-panorenana io zany a be dehibe le adihevitra aminazy io fa diso zareo tsy io ny ny tena olana e tena olana ho a efa resantsika teo fa tsy verenako tsony le fanatanterahana ary nyfanajana ny lalàna ka zavaibe ny resananla izy jerenao le ianao zao teo nyresaka n'le porny tomasina a hoe mampidibola ny olana eto amin'ny firenena nge a dia le fitsinjarana ka inona anao petraky tsika ho an'izay ny provinsy otonao masa fédérale zao ny tena tsotra ary tena aingana amin'ny toerana misy antsika zao décentralisation effective le fitsinjarana zany a atao aingana anatin'ny zatoandro monja dia ho hitanao eo a fa isaky ny fifondronana dia misy financement ho avy le fahefanany hoe misy any am'ilay fivondronana e be ny tanàna hoe manana fahefana be fa tsisy fahefana ianao raha tsisy ny fahefanarabo zay manana fahefana any be ny tanàna za soroka ny professeur Azafy Albert fa izy dia nametraka an'io commune urbaine io sy ny commune rurale sy ny conseil municipal sy ny conseil communal zavatra tsara
ary io zany nanome ohatra antsika hoe aha le bentanana zany manana fahefana anao amola vola ataontsika hoe tetimbola budget dia amola vola ihany koa ino moa zy ty programme anasa mazava dia izy ihany anisany mitady ny recette fa saingy misy olana kely zareo zany a tsy hainy zareo ohatra za zao tany iosy farany teo dia namorony vahoaka dia nyresaka tamin'ny be ny tanànany iosy dia nanazava taminy ahko hoe ahoana fitiram-bolanao atako zao afaka mandefa teknisianna aty o a za mba hahafahanareo a maka etra amin'ireny trano rehetra reny a fa andraso ho vita ny krizy aloha satria raha zao ianao andeha haka etra amin'olona tsy mety fa aloha vita ny krizy a zay vao miroborobo ny fiainan'olona rehetra zay vao ianao zay vao maka ny ataontsika hoe la impôt foncier sy ny namana fa ny fahefana efa betsaka misy fa mbola tsy ampy kely indrindra ohatra hoe amin'ny lafiny fizahantany amin'ny lafiny agriculture sy ny sisa na eo ihany koa miresaka tany sy namany mbola tsy ampy la fahefana any amin'ny faritra fa ny tena zavatra maika anatin'la zato andro momba n'la faritra io dia ny fanomezana azy famatsim-bola mba hahafahany manao programme de développement araka tokony io izy tsy le projet communal le programme de développement communal reny reny zany anisan'ny tena laharam-pahamena ka eo zany tsy adiko hevitra lalina amin'ny hoe province autonome sa zao tonga dia le vola no alefany a ary zareo no mitantana azy zay ny tena zavatra goavana hitatsika moa zany satria ny mpitondra hatramin'izay ny sasany a rehefa nametraka province autonome fa tsy nisy akory la autonomie tany am'le faritany fahazavaiko zavatra anakiray kosa ianao misy ny province zao a anatin'lele constitution moa tsy maintsy ovana fa amiko zany a région io zany amafisitsika ary le province koa moa zany misy fa tsy maintsy anaovana débat kely io miaraka amin'ny reo indrindrandrindra ny administrateur civil satria zany de manao antsoava amin'ny teknisiana rehetra eto madagasikara hoe misy asa ain'ny teknisiana fa tsy amin'ny mpanao politika kanefa ny mampalahelo fa le mpanao politika indray ny mibaiko azy amin'izay asa ananany traikefa sy nahitany fianarana zay ny tena mampalahelo de eo za manome sosikevitra amin'ny teknisiana rehetra hoe misokatra amin'ny varavarana rehefa namory zako administrateur civil maromaro dia miaino azy momba ny lalampanorenana momba ny io ka hoe misy ny province misy ny région dia misy ny commune dia niteny zareo hoe tena olana be io raha vao miaraka zay nazavainy za moa miaino azy satria izy ny maharam-pirenena azadino fa mpanao politika ny mandalo hoe manao mandaha anankiray anao eke raha ohatra ianao lany deuxième mandat dia zay ny farafabe fa av eo a olo-kafa dia mbola arodana indray ny firenena fa eo kosa ny teknisianna zay ataontsika hoe tsy miova ary izy eo foana izy ka reny zany mila menao tsara ny hoe ahoana ny fahitanao ny firenentsika inona ny laharam-pahamena ahoana ny tokony atao reny teknisiana reny zany a mila mifankahazo hevitra aminao tsara zay vao afaka mahazo zanyzany stabilité zany tsika satria raha voaiova foana fitondrana ameko ohatra ianao zao azafady mbola ola miresaka ny commune urbaine za voalohany nanao any informatisation ny impôt foncier teto madagasikara atao Toamasina informatise daholo efa iny zany nanaovana sotasota dia za tsy miverina reny ntsony a dia tsisy tsony zao impôt foncier tamin'ny 2009 zao zao ny vao mandeha ny fitakina anazy nefa ny isantaona io a ary nahazo félicitation tamin'ny coopération française tsy vitan'izany ihany koa madame ontina fa misy ihany koa ny informatisation ny état civil zany hoe le copie rehetra reny a dia nazahoana financement ny impôt foncier nazahoana financement koa 100 000 € a avy amin'ny association des maires francophone ny momba ny état civil dia ny lamina tsara ankehitriny mandeha any ianao a tsisy tsony zany informatisation n'état civil zany satria le olona zany rehefa tonga le fidonana vaovao dia fahafahany la zavatra nataony taloha tsy mety zany continuité de l'état le vahoaka ny mila eritreretinao fa tsy ianao e tsy ianao zany tokony malaza za raha rehefa lany filoperena zany tsy mila n'izany malaza zany ntsony sady za koa tsy arynza nila zany malaza zany tanatin'ny fia satria efa fianakavinan'olona fataony hoe fantatr'olona ihany fa tena ny any ilaiko le hoe manjaka ny hevitrantsika mianakavy anatin'izany koa ny hevitra ao e ohatra ny nyteneniko teo ianao miteny fianakaviana malaza sady efa mifarana amin'ny fotoanantsika fa zao misy ny miteny hoe mampiasa n'le maratsiraka anao andrimatory olon ratsiraka mahatsapa ve ianao hoe
atoo anao mety aminao le mitondra n'le anarana Roland Ratsiraka ka sany mifanohatra amin'izay. Oviana moa zany anomboka ny asa teto Madagasikara. Anomboka ny asa teto Madagasikara koa rehefa nianjena ny fianakavianay tamin'ny 91 tany a, dia nody a 93 no teto Madagasikara. Fitondrana hafa nitondra tamin'ny fotoanandrony, dia nianaranao moa zany a voatondro foana fa tsy mampaniana anazy zany satria anatra koa zany, anatra hoe takinahoana moa mena ohatran'olona rehetra, anatra koa hoe takinahoana enjen'olona zany nefa tsisy idiranao le zavatra, anatra daholo zany traikefa. Ary traikefa zany ohatra nandeha ohatra mahazo diplôme hoy manana traikefa anao momba ny fitondrana tômôbila dia ohatra manana diplôma kely ianao am'izany, manana traikefa anao momba an'izao momba an'izao, zavatra tsara zany tsy zavatra ratsy satria za mbola velona. Fa ohatra zany gadraina tsy mampaniana anazy zany, ah azafady mijaly kosa aloha ny fianakaviako e, sy le fianakavianan'olona niaraka tamiko zay tsy naniny tsy naniny, zany tena problèmako. Ary zay somary nandatsadrany maso anahy koa tao indray mandeha, fa zahako zany mbola velona ary za fatako fa tsy maintsy ivoaka eo hoe ary afaka nieritreritra tsara momba nyoavintsika mianakavy hoe takinahoana. Dia zay no anaovako hoe tsy eny olana le izy indraindray satria ohatra fotsiny hoe tamin'ireny fitondrana tsy te hiditra amin'izany aby anjaran'zareo le hifidy nijery an'izany, fa zaho koa tonga amin'ny maha olom-pirenena anahako amin'ny maha Roland anahako zay ny tongavako. Tsy mijery an'izany ako satria zay a mpifankahazo fa tsy mitovy ny fomba fanaovanay politika tato afara tato, fa ajaiko ny azy ary izy ray aman-dreniko tsy azo adino, ary izy nanao zavatra betsaka teto amin'ny tany sy firenena, ary mbola misy traikefa ainy tena alavitra noho ntsika mianakavy io, ka tsy miditra am'le ady hevitra tahaka izany ako fa nena hoe ohatran'le voalazako teo hoe takinahoana ny toetsaina tokony ilain'ny firenena zay itondra amin'ny manaraka, inona ny politika zay sahazan'ny vahoaka malagasy, inona ny laharam-pahamena, zany ny ako no horesako eo anindraindrindra anao fanamby amin'ny vahoaka malagasy hoe zavatra anakitelo noresako teo a resaka sotoavina am'izay tsy miova ianao rehefa mitantana, satria anao ndraindray rehefa mitantana ah ianao faran'ny bogosy, ianao faran'ny tsara, ianao faran'ny mahafinaritra, dia tonga dia zafady mipoaka ny lohanao ozy ny sasany, tsy azo atao zany. Dia inona ny soatoavina, dia inona ny resaka le zatoandro, dia fahatelo io zany fanamby ataoko amin'ny vahoaka malagasy. Za tsy mijery ny anarako zany a na tsara na ratsy na hoana, tsy mijery an'izany a fa mifantoka fotsiny ary tsy analabaraka ny fianakaviana, zay kosa aloha zava-dehibe a. Nresahanao teo a fanontaniako farany a, nresahanao teo le hoe anao tany am-ponja tadidiko mantsy ianao vao nivoaka amin'ny fonja dia nivahiny teto amin'ity fandarana la invité du zoma ty, zavatra tadidiko tamin'izay dia le nitenenao ingezabe ny voalavo tany am-ponja tany a aizay nanaikitra anao zay zavatra tadidiko tsara. Zany rehetrarehetra zany mahatonga anahy any amin'le adihevitra amin'izao fotoana izao a mikasika ny hoe reniny ramatoa Lalao Ravalomanana, nareo olona niainany zany fianakavianareo hoe nanao sesitanyny tena ny tany ivelany a, nisy maromaro hoe José Andrenoelson a tantely Andrenarivo maharanto Jean de Dieu koa raha nyvahiny teto hoe nisy fotoana namoizany niavany tamin'ireny fotoana nanaovanzareo sesitanyny tena ny tany ivelany ireny Ramanantsoa Benjamina, tsy afaka hoe nanotrina n'le fianakaviany tadidiky. Dia eo zany ny fanontaniako hoe manahoana ny fomba fijerinao ianao Roland Ratsiraka izay nanana fianakaviana nandeha sesitany tany ivelany manoloana n'le raharaha hoe marary ny reniny ramatoa Lalao Ravalomanana amin'izao fotoana izao a, le politika ve ny tokony hitondra azy sa le maha olombelona? Tsotra be ny teniko. Efa tonga teto ny mandama iny a tany amin'ny aéroport a dia nanaovana sotasota seu, dia naverina indray nandaka ny ivelany a, zahako rery ihany nandray fitenenana ny ampitsoniny, fa avy eo moa ny sasany nanao efa afaka telo andro efatrandro ho za hoe ny ako a tsy mijery hoe iza iny madama iny, fa ny ako a dia zavatra tsotra anankiray, renim-pianakaviana izy, manana maizy azy izy a, ary ny sotoavina zay ananako zay nitezahany reniko anahy dia nyfanajana ny renim-pianakaviana sy ny fanajana ny vehivavy sy ny zony vehivavy, zay zay ny ampiarina, tsisy zavatra hafa, tsisy resaka tokony atao hafa fa mpiarina fotsiny zay a, satria izy malagasy ary manana ny zony izy, tsisy zavatra manenjika azy tsinitsinina, zay ny ampiarina. Ok zay.
Mazava izay valiteny izay a isaorana ianao Andriamatoro Honoratsiraka mamerina kely a ty amin'ny farany satria mampalahelo atsika efa mihoatrtsika iverina any amin'ny sondage mihitsy a zao a satria malahelotsika hoe tsy de resahana ny resantsika kosa androany no mikasika ny lalam-panorenana fa averiko kely ny vokatry ny sondage tsika hoe tokony ovaina ve ny lalam-panorenana 5%, tsika miteny hoe eny tokony ovaina, 5%, tsika miteny hoe tsia tsy tokony ovaina fa tazominy io lalam-panorenana io. Ny vahinintsika androany moa ny laza fa hoe raha izy no lany ho filoham-pirenena satria izy kandida ho filoham-pirenena dia anova an'izany lalam-panorenana izany. Ny fanontaniantsika indray ho an'ny sondage amin'ity herinandro ity dia hoe ilaina ve ny fanomezana famitsorakeloka ho an'ireo mpanao politika malagasy mialohan'ny irosoantsika amin'ny fifidianana. Raha everinao fa tokony miroso amin'ny famitsorakeloka aloha tsika dia mamaly ianao eny, ary raha ohatra ka tsy resy lahatra amin'izany ianao a dia mamaly ianao amin'ny tsy. Tapitra amin'ny fotoanantsika ny teninao farany Andriamatoro Honoratsiraka. Teniko farany dia anovan'ny tantarantsikitsika amin'ity taona ity amin'ny alalan'ny fifidianana io. Mangataka amin'ny tompona andraikitra rehetra ako, tompona andraikitra ara-panjakana, ara-politika sy ireo tompona andraikitra isa-sokajina mba intsinjo ny ho avin'ny vahoaka malagasy, mba ametraka amin'ny farany tampony ny tompontsoa am-pirenena fa tsy ny tompontsoa an'ny vitsy olona. Zava-dehibe zany a satria efa maika ary tsika rehetra samy mahita fa mikorosofana amin'ny firenena betsaka ny avantsika namantsika anatin'ny fahasahiranana tanteraka. Ka zany momban'ny amin'izany lafi zavatra zany dia tsy afaka ataontsika kilalao ny raharaha-pirenena ka hiaresalantsika miara-mientana mba hahafahantsika manao fifidianana madio sy mangarahara eken'izao tontolo izao ary horeharehan'ny vahoaka malagasy. Misaotra antsika menakary. Misaotra indrindra tompoko vahinintsika androany a Andriamatoa Roland Ratsiraka izay filoha nasionaly ny antoko MTS na malagasy tonga saina ary filoha lefitry ny filan-kevitra ambonin'ny tetezamita na ny CST satria fifidianana no resahana kandida ho filoham-pirenena izy amin'ny fifidianana izay filoham-pirenena izay ho tanterahana eto amintsika. Efa raha ny resaka izay ilay niteneniko teo hoe isany efa niatrika fifidianana ny sedra fitsaram-bahoaka ihany izy a dia efa tsy ho tonga tampoka eo azonao zava-dehibe zany a satria aloha atretotsika zay le hoe fa tsy niomana fa tonga tampoka le providentiel le mipotra dia ireny aloha ny lany teto amintsika. Fa Andriamatoro Honoratsiraka aloha zany a efa voafito solombavam-bahoaka ny Madagasikara izy tamin'ny 8/1997 a ben'ny tanànany Tomasiny izy a tamin'ny taona 5/1997 a mbola lany ben'ny tanàna fanondroany tamin'ny taona 4/2 ary niatrika ny fifidianana ho filoham-pirenena tamin'ny taona 5/2 tadidiko tsara laharana telo anao teo amin'ny sehatra nasionaly fa teto Antananarivo laharana faharoa taorianan' Andriamatoa Marika Ravalomanana tamin'izay fifidianana filoham-pirenena farany natrehantsika teto Madagasikara tamin'ny taona 5/2 izay dia hifankahitantsika amin'ity fifidianana ity. Fankahitanareo mpanao politika amin'ny vahoaka malagasy a hotsarain'ny vahoaka malagasy fa ho anay indray ny zava-dehibe dia ny hitahiry ny tahiry tsary sy ny horonam-peo mikasika ny zavatra nambaranareo ho averinay engane ka tsy ho akatonareo zay amin'izay fotoan'izay raha ohatra ka mamerina hoe ianao niteny an'izao anatin'la zato andro miaratsiny miteny anao n'izany dépénalisation de la des journalistes, zany hoe tsy tokony hikadraina ntsony ny olona miteny zavatra tsy mitovy hevitra amin'ny fitondrana. Zay anisan'ny anatin'ny ary ny fanokafana ny anao manjery mba afaka anao couverture national amin'izay zay inona ny olana moa inona ny olana fa zahako fotsiny miteny hoe misy mpanao gazety kosa andia mpanao gazety zavatra fafantatrao ihany zany ianao mpanao gazety dia indraindray izy rehefa manao kritika dia mitsikera la tavan'olona hoe tako zao ny orony any na tako zao mbolotry ny any reny kosa angamany a dia tsy misy an'izany any France, tsy misy an'izany Grande Bretagne na ny Japon na Etats-Unis. Ka tsika zany mba mila miofana koa tsika mpanao gazety momba ny resaka etika sy moralité.
Isaorantsika be dia be ny vahiny androany Andriamatoro Laoratsiraka Verika ny filo lefitry ny filankevitra ambonin'ny tetezamitana ny CST sady filo nasional ny antoko MTS na Malagasy tonga saina kandida amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena manaraka eo ary za miteny any ato anatin'ny roa volantsika aza misaraka mifandarana la invité du zoma fa reo kandida rehetrarehetra reo no asesintsika eto amin'ity plateau ny fandarana la invité du zoma ity misaotra anao indrindra tompoko nanaikina sain'ny fandarana misaotra betsaka ia dia manome fotoana ho antsika rehetra indray amin'ny herinandro toy izao a mandra-peona tompoko lasy tompoko vavy